Mifaningotra aina. Tantara nosoratan'i Mahandry Aniaina. Holalaovin'i. Safidy, Sylvia, Njaka, Fiderana ary Tahina Nantenaina. Nandray feo. Andrianantenaina Xavino sy Rivo Razakasahala. Nanatontosa. Safidy Tahinjanahary. Sao mba olona efa tsy hody tsony koa ry dadany no andrasany eto ka? Tsy hody tsony ao anakory kalona a! Tsy mbola fanaon'i Kasiana mihitsy izany a! Ka izay indrindrako! Oviana moa ny fanaony ny mody alina ohatran'izao? Tena tsy haiko mihitsy aloha ny nahazo an'iny rahavavinao iny e! Niova be mihitsy izy mantsy tato ho ato. Ka na izany aza ve ry dada dia tonga hatramin'izao fodiana alina izao, amin'io tovovavy a! Tena vao mainka mitombo izany ditran'i Kasaina izany hatramin'ny nahafatesan'i Neny. Mety heverin'ny tsisy mpifehy intsony angamba izy. Dia tsapako mihitsy aloha izany e! Za aza toa tena tsy rarahiny izany rehefa mba miteny an'azy. Fa isika mianaka koa dia maminavina an'izao hoe ditran'izao nefa izay mahazo an'azy ary tsy hay hoe sitrapony ve izao sa nisy nahazo azy kosa e! Koa iza ary antsoina tsy mandray akoriko? Tsy efa fananiana ve izany e? Ka sao dia hoe. Misy olona tonga izany. Mety izy ngamba? Ohatr'izay le ty e! Nareo koa rangahy aza manaitra ka! Zany raha tsy saika nijanona hatramin'ny fony sipa kely mihitsy ve rangahy le ty e! Fa nisy naninona ndry nga teo no nanaitra ahoana? Maninona zao nareo raha mba miteny hoe ato nareo fa ny fahitana anareo tampoka be mipetraka eo ambonin'ireo seza reo nga heverinareo fa tsy manaitra ka! Raha nampijanona ny foko teo nareo tena nanangarako mihitsy raha maty teo aho a! Aza miteniteny foana eo re ry Kasaina a! K'hita fa marina izany Raben a! Ny fiandrasana anao ihany no mahatonga anay mbola mijanona eto. Fiandrasana ahoana ary? Fa angaha moa izaho nanafatra hoe andraso aho andraso? An? Ka na tsy nanafatra ary ndry e! Andro efa amin'ny firy alina akia izao a! Hum! Dia ny hadalanareo izany ko! Dia miteny anao ary Kasaina a! Sioka. Tsy trano baranahany akory ato ka hoe izay tianao atao no atao. Hanomboka indray ilay sermonina. Efa mba mandefitra amin'ny ataonao rehetra kosa aho fa izao ataonao androany izao kosa tsy leferako mihitsy e! Mba hainao moa ny tebiteby amin'ny fiandrasana anao eto? Adalanareo ny anareo e! Hoe raha maninona maninona any ianao, andro efa firy alina kosa izao dia izay ianao vao miditry ny trano. Amin'io an, antsoina raha mba mandray telefaonina akory. Ok izay! Fa nisy inona indray tato an-trano tato ry Kalona no toa ohatran'ny milonjolonjo be vao maraina izany ka saina? Nga moa tsy niresahan'i Dada tamin'lahy e? Niresaka tamiko ary ve Dada dia hanontany an-dry an'izany ahy e? Iny kasaina milonjolonjo be teo am-pisakafoana maraina iny izao no ohatran'ny nahagaga an'ahy. Fa nga nisy zavatra nitranga indray tato e? Hein? Ka mety tsy tian'i Dada ho fantatr'ialahy koa anie izany matoa izy tsy niteny tamin'lahy e. Ah, aza mahasosotra eo koa moa ry Kalona. Niady indray nga nareo mirahavavy? Hum, dia tena miaiky anareo koa aloha. Tsy mbola nahita ohatranareo mihitsy aho fa be izay kambany efa hitako izay fa nareo ngamba no tena tsy mifanaraka indrindra. Mitsinjo koa o! Sady za anie tsy maninona anazy mihitsy e! Fa naninona ary izany e? Izy foana ny hitan'lah mila vaniny aminà reniko. Nga za? Za aza efa miezaka mandefitra aminazy mihitsy. Huh, izay aloha dia marina e. Fa lazao hoe nisy inona hoa tato, hein? Ah, elah koa makamo be ka. Ah, zay kiry kalona. Zay hilaza kely an'izany koa ve dia olana be e. Ka za efa kamo be tantara mbola zao le izy e. Maninona? Alina be kasaina vao nody dia tezitra be dadany dia notenenin'i dada tato izy. Dia hitan'lah iny longolongo be nandeha maraina iny. Maninona? Zany e! Alina iray fotsiny kosa ve no natoriako tany amin-dry dadatoa dia efa nisy tantara be ohatran'izany tato? Huh! Ary efa tena mitombo ditra mihitsy anie izany kasaina raha izany e! Ah! Dia izay fa aza helingelenin'lah intsony aho aloha fa avelao mba hanao zavatra ka! Raha azon'lah tenenina ihany izy dia mba teneno fa elah ny zoky. Sady mba mety elah konko ny aloha fa dada efa tena fotsy rora aminazy iny mihitsy. Maka saina a! Mba mifohaza amin'izay aminy fa efa andro amin'ny firy io izao e! Ka saina hoa! Fa ndry ve tsy hianatra e? Andao fa efa amin'ny 7 izao! Angaha ndry io tsy miditra amin'ny 7 moa androany? Mahita ndry ka! Lety e! Aza manimba fahasambaran'olona rangahy ka! Nareo sy ny torimasonareo no te hiady tany dia izay indray ve rangahy no gafianareo le? Miady inona konko fa aza ohatry ny adaladala eo ndry ka! Mifohaza hoa! Ka tsy efa ndry ihany koa aza ve no niteny teo hoe efa amin'ny 7 izao e! Dia inona intsony ny fidirana amin'ny 7 ao enjehako any, aleo za eto ka! Aa mifohaza ndry! Sitrany ay ndry mba miomana malaky dia tonga amin'ny 8 farafahatarany indrindra! Sioka. Ko raha tsy adala ka, efa tara ve mbola hanenjika any ihany? Odry! Maninona? Ny tsy tonga ihany no ratsy indrindra ry kala! Ndry na tara aza mba misy zavatra kely araka ihany fa raha tsy mandeha mihitsy ndry tsy hisy niniana ho azon-dry izany. Eh, ndry hoa aza be sermona aminà fa mitovy foana izany amiko e! Ka mifotsiny koa aho hoe dia vita e! Izay tara adiny iray koa ve dia hitovy amin'ny tsy mandeha mihitsy? Amin'io tsy atahorana hoe tsy ho tafiditra mihitsy raha tsy mitondra billet d'entrée ohatran'ny tany amin'ny lycée sy ny tariny fa mba efa olona universitaire ihany ndry. Ouf! Leo an-dry koa ka! Ka ny adalan-dry koa ne no te hanelingelina eto e! Fa raha nazoto aho efa ela no taitra sy vita homana e! Ah, mba vola ihany anie ankiry kasaina ny lany ampianarana antsika e! Tsika samy privé daholo nefa dia zao ny ataon-dry. Shh! Ka ny tena marina koa ki za tsy mazoto hibossy intsony ah! Odry! Dia izay 2 taona efa vitan-dry izay ve dia zava-poana fotsiny izany ry kasaina? Ka kamo ary aho dia ataoko ahoana e! An! Sady mandehana amin'izay aloha ndry mandeha any ka! Dia vereno akatony io varavarako io fa shh! Sao ny torimason'olona tapaka fotsiny noho ndry. Le kamo vavy ity. Lasa mandeha any fa tsy. Dada, efa noteneninao ihany ve kasaina iny e? Notenenina amin'inona moa e? Ohatray, fa dada ve ahoana e? Fa le resako tamin'i dada tamin'ny maraina hoe tsy nety nandeha nianatra iziko. Efa olon-dehibe anie izy iny ry kalony e. Angaha azo atao inona akory fa efa nanao izay tiany izy iny izao? Mbola dada anie mampianatra anazy e! Ka tsy azo atao ahoana koa? Eny e! Fa efa niresaka taminy mihitsy anie za e! Fa tsy mazoto intsony hono iziko. Efa nandresy lahatra azy ihany koa fa raha izy no tsy mety andeha intsony mihitsy ve moa ataoko ahoana? Aa! Dada sy ty ataoko ahoana ataoko ahoana ty koa dia tsy azoko mihitsy. Zanakao anie iny e! Ka efa niresaka taminy hoa za mantsy an-dry ka raha tsy hianatra intsony moa izy fa tsy mazoto dia tsy afaka tereko izy. Ka tsy afaka miditra any ao anaty lohany mihitsy aho. Sioka. Sao mba efa nieritreritra ny asa kosa angamba izy iny e? Inona koa no iny mieritreritra ny se hiasa eo? Ny akamoany iny aza takin'ny inona? Nefa raha handany andro any amin'ny mahavariana anazy any ambadimbadika any tena voalohany mihitsy iny. Tena tsy hitako intsony hatramin'izay tokony hitondrana an'iny kasaina iny mihitsy indraindray ka. Dada koa anie diso manaraka ny sitrapony foana dia izay nanaovany anao tsinontsinona io mihitsy e. Jereo anie fa tamin'iny mbola velona teo e. Angaha iny mba nanao ohatran'izao izany? Na dia hita ara hoe madiditra. Mba mifitsaka ihany izy. Iny rahavavin-driako iny tena hafa mihitsy ka. Mba nandalo teo ihany ry Mitsinjo fa tsy manaintana ohatran'ny nataony izy iny. Nefa i Mitsinjo aza anie lehilahy e. Ah, ka ny fifehezana azy koa ry dada no tena mitady ho goragora. Indrindra fa mbola averiko ihany koa hatramin'izay nahafatesan'i Neny izay. Mety nahatonga anazy ho lasa diso fanantenana. Ka tsy efa hitan-dry ko aza ve fa ikasaina mihitsy no efa tsy miraharaha fitenenana an'izany intsony e? Chérie, salut elah. Kaiza e? Ela be mihitsy ve rangahy vao mipoitra avy any nareo le? Shi, elah koa tena azafady lesy ah. Eny hoa e! Any aminareo moa ny vola irevenako. Shi letsy e! Aza manao kozy ohatr'izany elah fa tsy fanahy ninay ange le tara e! Dia ahoana ary e? Inona ny inona dia inona ny atao e? Inona moa fa ny aton-dia no atao ato atoko. Hiaraka hisotrosotro tsika dia dia hisotro. Tairo andraso eo vetivety aho fa andeha hanafatra an'i Revy ery ny bandy e. Ok lesy a! Dia aza miraikitra be any lah a! Ela be koa rangahy le setra any le. Asa na hiloza maninona ary iny. Sady aleoko aloha vonoina ity phone ity fa sao dia miantso eo indray le any an-trano mianakavy iny hanimba ny ambiance eto. Ny andro koa moa efa mihariva ihany mantsy. Zao ve ity lah vao miverina le? Ka mbola nisahinana ny commande akia. Za tonga dia nataoko an'ilay mandona tsara mihitsy reto a! Eiss, raha ny amin'izany indray aloha dia tena tsy ahiko amin'lah mihitsy ka! Efa haiko tsara mihitsy raha elah! Ka taiza ary ity ho tairina amin'izay fa ela be e! Nefa hoe sady mbola maika hody koa ny sipa kely a! Lety! Ny revy aza ve nama vao manomboka dia maika hody ahoana ary nareo le? Ka tsy maintsy hody foana avy eo ko, oay! Ary efa tena hendry mihitsy anie razandry vavy izany e. Amin'ny 9 ora alina izao vao malala miditra ny trano. Ah, Razoky ah. Dia ahoana? Ah, Hay koa kay mbola mamo? Ah ka, tsy mamo aho ka, tsy mamo izany aho. Zaza, zaza tsy misotro izany nge e. Fa tena efa mivoatra adala mihitsy ve kala kely ity e? Kay, nahoana ary nareo no dia mamely tampoka ohatr'izany e? Aza manao izay mampisava ny toaka keo a! Raha ny hatezerako amin-dry izao angamba ry kasaina, tena matiko eto ndry. Fa ianao tsy mpamono olona ka, tsy mpamono olona ianao. Efa haiko. Fa inona izao tabataba zao ry Mitsinjo a? Hita hoa! Manaitra olona efa matory mihitsy. Io ko! Io ny anareo io! Sady tsy vitan'ny efa alina be vao mody fa mbola mamy koa. Ry lanitra ô! Fa inona ity ataonao ity ry Kasaina a? Calme Rabaina a, calme. Mba juste nanala azy kely fotsiny ny sipa e. Ary za anie ka mihevitra azy io tao an'efitranony tao ihany e! Mihidy avy ao anatiny mantsy izy io. Sioka. Tratra indray nareo tamin'iny a. Nivoaka mangingina tany izany io. Ha, tena raha tsy mamy teo koa aloha io a, efa tena nahazo tsaratsara tamiko mihitsy. Efa andro amin'ny firy ve izao? Alina be vao miditra ny trano. Ah, zoky ah! Ah, zoky ah, aza mampitahotra eo moa fa tsy. Ah, ho eto any an'efiny any aloha ry Kalona. Ka tsy hoazeran'io amin'io izy mivembena be io any ve za ry Mitsinjo a? Calme nareo. Tonga nga tena manirikiry mihitsy ary mangina teo. Za aza teo amin'ny fiainako mbola tsy mamy ohatr'izao ko toy indray mahita an'izay fanondranana atao foana. Chut, aza mimenomenona eo foana koa rangahy nareo a! Mangina ianao dia ndao. Tena mila fandinihana mihitsy ireny nataon'i Kasaina alina ireny ry dada. Mila fandraisana fanapahan-kevitra. Zay ne hoa le efa noteneniko tamin'i dada e. Diso manao an'izay tiany loatra izy iny. Hum. Tena vaky ny lohako ry izy mianadahy. Dia miarina eo indray iny izao dia mody tonga dia handeha vitavita ho azy indray ny omaly iny. Raha tsy izany dia mody hoe hiletobelona ao amin'ny efitranony ao. Tsy misy hanaovana iny an'izany intsony eo androany e. Aza matahotra nareo. Tsy maintsy tenenina iny. Ary mbola tsy mifoha marina angaha izy tao? An? Mbola ka. Fa maninona ry izy iny tsy mba ohatranareo mianadahy mihitsy e? Iza indray izao izany fisainareo izany? Bonjour daholo aloha nareo e. Hay mba nalaky taitra tao ihany e. Ohatray le ty efa angaha za tadiavinareo tsy ho taitra intsony e. Sady ny lohako ary io tena marary be mihitsy a, tsy haiko hoe maninona. Bonjour ianao dia mipetraha aloha ianao e. Ohatran'ny hoe dada rery ve rangahy no narabaiko le. Fa reto anankiroa reto izany arabaina ohatran'ireny statue ireny, tsy maheno n'inon'inona izany nareo ireo an? Aa, tsy izany izao ny olana ry kasaina fa ireny nataon-dry omaly ireny a. Nataoko omaly? Fa nisy inona omaly an? Nareo kosa e, nisy inona izao tamin'ny omaly? Mbola mahita an'izay mivanitika ihany ndry. Fa inona koa nefa ny olan-dry amiko raha manome ahy e? Ohatray le. Sioka. Fa inona mihitsy ry kasaina no andohanao ty a? An? Tsy azoko, tsy azoko. Inona no tian'i Dada tenenina amin'izany? Fa tsy tokony mitovy daholo nga ny ao anatin'ny atidohantsika eo sa? Izao ry kasaina a. Manao resaka matotra amin-dry izay hiova tsy any ihany amin-dry mihitsy akory. Ouf! Nareo koa rangahy tsy niteny dia meloa hoe fahamatorana iray minitra aloha. Rehefa mba resaka matotra akia dia mba minoa aloha fa aza mianiany foana ka! Dia mba izay anontaniana amin-dry koa mba valio tsara fa tsy zazakely akory dada manontany amin-dry io. Mitsinjo koa amin'io mbola zokin-dry rahateo. Dia ndry mbola zandry, dia ndry zany mangina fa mankaleo be koa. Na maheno an-dry miteny foana koa aza tena mandreraka ka. Hum, aza ataon-dry an'izany izy ry kasaina. Mbola zandrin-dry araka ny voalazan-dry izy io fa mbola misaina lavitra noho indry. Kay letie e! Zaza mba ampitahaina amin'io a! Eh! Tsy laozanareo mifandrihitra eo indray fa tsotra ny ahy ny teniko ry kasaina, henoy tsara aho. Efa nampitandrina anao aho tamin'ny fotoana nidinao alina voalohany indrindra tato an-trano a! Ary vao haingana mihitsy ara fa tsy noraharahianao akory. Vao mainka aza dia tsahanao hatramin'ny miditra mama ato an-trano. An? Efa tena henjana ry dada. Marenina e! Tsotra ny ahy ry kasaina. Sioka. Haiko fa efa tsy dia misy iraharahianao anah mihitsy fa raha mbola eto ambany fiahiako kosa ianao a, dia tandremo. Tsy mila dilany aminy nenina ianao manomboka androany miditra an'io tokonam-baravarana io. Azonao izany? Shh dada aza manao ohatran'io koa rangahy nareo ka! Fiainanay vao manomboka ity ve rangahy dia ataonareo an'izany sahady e! Aa! Tsy ilaiko mamaly be ndry e! Raha mbola tian-dry koa ny hipetraka eto aho dia izay no arahana. Rehefa tsy hanaraka an'izay dia mijanona any amin'izay mahafaty an-dry any ivelany any fa mankaleo ny ditranao ka! Tsy mila anao miditra eo intsony mandrakizay ary raha mivoaka eo ianao ka alim-be vao mieritreritra ny hody. Izay ny anteny. Dia tohizo foana ny hadalana Ranabavy a! Marenina rangaha a! Dia aleo amin'izay aloha ny olona mba hisakafo milamina fa nareo nefa voky tany dia izany ato menareo mianakavy sermoneta. Teny daholo na kely na lehibe izay izany tsisy dikany mihitsy. Mazotoa homana e! Kasaina, efa ao angaha ki dada teo? Efa ao angaha ki hoa dadako? Kasaina anie hoa ny anontaniako e! Letsy e! Mangina rangahy nareo fa mbola mijery télé aho ka! Fa izay mamaly kely amin'izany eo koa ve dia maninona izao? Raha ny valin'izay izao no notenenin-dry au lieu de hoe niteny an'izay zavatra izay ndry. Chut! Za rangahy tsy didian-dry amin'izay tiako tenenina, vavaka io dia izay tiako hanaovana azy. Ndry ty ki ry Kasaina a! Maninona e? Mangina koa fa tsy. Miaiky an-dry sy ny toetran-dry ty mihitsy aho ka! Dia maninona? Sady aza manelingelina koa ry anona fa tsisy ifantohanay amin'ilay zavatra tianay jerena. Sioka. Vonoiko eo io télé io fa. Fa ty sipa ty ve rangahy mitapy a! Vonoy kely eo ary io ahitako azy! Tsy rehefa tsy zaka ny onjam-pianarana tany dia mijanona ohatranay dia vita fa ny olona efa mipetraka tsara aty no ilainareo vanona eo vao tonga avy any nareo. Tsy zaka angaha? Dia mandehana amin'izay ary mandeha any rehefa tsy hangina fa mankaleo be e! Azafady nanelingelina Rasoherina ô! Tsy rarahiko na Rasoherina na raha mbola ataon-dry hoe Ranavalona koa aza e! Tena reraka be koa aho zany ka! Mba marina e! Le andro koa ty ohatran'ny mbola mampalemilemy be Eh! zany amin'ny hafanana. Eh! Oay! Manaitra mahatsiravina koa ty lehilahy ty ka! Fa inona izao fikanao izao e? Tsy azoko! Fa misy inona kay azafady e? Eh ty e! Aza mianiany eo koa rangaha! Firy andro ve nareo tsy hita popoka? Nametraka koa tamin'ilay fotoana farany teo fa ahoana mihitsy e? Tena tsisy zava-pantatro mihitsy izay lazainao izany ry tovolahy a! Fa tsisy zava-pantatra ahoana rangaha fa za aza hodiana fanina mihitsy ka! Te hiala moramora amin'ny bandy indray angamba ianao dia mody tsy miraharaha io mihitsy dia mody fanina koa amin'izao. Ka ianao ara tsy fantatrao poriko? Fa tsy fantatrao nanomboka oviana ahoana ny bandy e! Tony koa rangaha sipa ohatran'ny mianiany manao izay mahatezitra fotsiny ka! Fa adala koa ary ve ity lehilahy ity sa ahoana e? Sioka. Hum, aleoko mandeha ka. Fa mieritreritra ny ho aiza fa aty aloha fa mbola tsy tapitra ange ny kôziko e! Ohatray. Ary aza sintominao ety an-dalana ety ohatran'izao ny tanako fa ianao ve adala e? Ka mbola tsy tapitra rangahy ny resako dia hitsoaka ho aiza sahady ary ianao e? Ao hoa ianao! Miala rangahy! Tsy misy miala izany eto raha tsy mazava ny resaka e! Miala hoa ianao! Kaloina! Mitsinjo! Tena soa ihany ialahy fa hitako. Fa iza koa ity le ty e? Fa ataon'ilay inona izy e? Tsy fantatro akory io ry Mitsinjo nefa. Hay efa le ry indray izany no nanolo ny toerako. Ary mitady loza le ty a! Calme aloha Ral. Sao dia mba ialahy kosa no mitady loza fa okan'lah izy a! Sur e! Hifampitady tsara tsika, tadidiko tsara elah. Eh eh, tsy matahotra an'lah koa aho e! Ary tsisy ampitahorin'lah amin'izay mahajilamboto an'lah mihitsy eo. Tsy milamina amin'izao kosa alo kasaina fa ndao moa e! Odry! Ay! Azoko amin'izay. Ny inona? Tsy kasaina an'lah zany lesy io a! Kalona ny anaran'io! Kalona? Kalona inona koa e? Ka hita fa zany e! Disodiso olona koa ianao kay! Kambana amin-kasaina fa tsy izy akory. Kôzy ve le? Ary avelao an'lah amin'izay ny anabaviko e! Tsy misangy amin'lah amin'io aho fa tsy mahajilamboto an'lah amiko io a! Fa nga koa anabavinareo izy le ty e? Ao ianao andehananay ka! Manala baraka olona ety an-dalana ety fotsiny. Tena azafady rangahy ry Valy e! Tsy koboko mihitsy koa anie le izy e! Faly aho faly. Ary ataovy ny lahy moa mbola manoatra an'izao amin'ny kalona fa dia hifampitady tsika e! Ka nampifangaroako tamin'ny kasaina fotsiny fa tsy fananiako anie e! Kiala koa tsy mba niteny tamintsika mihitsy hoe kambana. Odry, fa angaha moa reto nareo niaraha-niala teto no toa miaraka miverina avy any ko? Atra, fa angaha koa moa izany tsy maintsy hoe miara-mivoaka ihany koa no afaka miara-miditra ato an-trano e? Ohatr'izay hoa ry Lala, ary toa tonga dia kizinina be avy any amin'ny Senale tany nareo le. Fa nisy inona tany? Me aminao mantsy ry kasaina. Ah, calme ihany razoky fa inona ary ty ah? Naman-dry mihitsy koa no teneno amin'ny sisa e. Namako? Ie. Namako iza koa? Fa inona aloha izany le nahazo anareo tany e? Ohatran'ny tsisy azoko mihitsiny. Tena very aho fa fidim-pitiana aloha e. Fa reny fatina jalam-boton-dry ireny e! Reny ve mba namana ry kasaina? Sady izay lehilahy efa lany henatra retraretra ireny ity. Ah! Tsy olana aminy hatramin'ny filana ady aman'olona eny an-dalana mihitsy. Sioka. Ohatran'ny tsy azoko a. Aa, hazavao tsara mihitsy aloha ilay resaka. Na rehefa tsy hanazava moa nareo dia ajanony any fotsiny ilay izy fa tsy misy azoko rahateo koa moa e. Ka nisy an'iny lehilahy nila vaniny tamin'ny kalony iny teny an-dalana teo e. Niverin' fandria. Kôzy ve le ty e? Bandy ohatry ny ahoana izany aloha? Fandria ve tsy tenenina hoe tsy lamboto e? Fa inona le nataony e? Nareo ne tsy manazava e? Mifampisintomany teny an-dalana teny kalony. Ha! Raha nisy kely efa novonoiko teo mihitsy iny. Tena mety raha setra angamba izany le. Dia ohatran'ireny ve mba namana ry kasaina? Ohatrizay. Fa nga koa ze tianareo io? Sady nga koa mbola nisy niteny ze namanareo mihitsy tany e? Sao mba hampidi-doza an-dry fotsiny ry kasaina a. Raha iny toetrany hitako androany iny tena tsy matiko lolo iny ka. Yeshi! Setra, elah mihitsy izao no tadiaviko. Ah! Ny ankizy marina. Fa tena ela nareo tsy kobo ah! Ka za nge lty mbola mibedesin-dRabainina tao e! Tadidin'i Lala i Mamy be indray mandeha iny! Tsy dia mba somary mody nifitsapitsaka kely tao am-bovo tao aloha. Zany ve? Tena noheveriko hoe efa nanadino anah aky indray le ty e! Shii, za koa ve lesy dia hanao an'izany ah! Ka iza raha ny malala e? Sady tsy milamina amin'izany koa ny bandy raha ohatra ka a! F'efa mampitandrina aho zay a! Fa inona koa aloha lty izany nataon'i Lala zany ah? Nataoko inona le? Fa nisy inona eny indrindra izao tany? Ka zany nataon'lah tamin'ny zandrinay zany fa inona moa e? Hay ve, le hoe kambana amin-dry iny ve? Ie, iny mihitsy ko. Mba sendra nifandiso iny e! Neveriko fa tena ndry mihitsy anie izy fa mitovy be nareo e! Aza mba mianiany koa ry setra! Ahoana ary no tsy ahafantaran'lah anay e? Raha izay fotoana betsaka be efa nifaneratserantsika izay ary ve na dia hoe kambana amiko ary izy? Tena mitovy kosa rangaha, indrindra moa raha hoe hita tampoka anie izany e! Eshi, za aza ampitovian'lah an'iny mihitsy a! Odry, tsy za anie no mampitovy anareo fa nareo mihitsy no efa mitovy e! Shi, fa mitandrema fotsiny ihany lah amin'ny sisa e! Lasa za indray mantsy no voamenomenona dia tsy reveko ilay ao an-trano. Azafady akia pisy kely a! Sady le zokinareo lahy koa misy misy mokony kely a! Sarotiny mihitsy iny vao resaka kalony izany e! Rehefa za nefa dia ny hitenitenana ihany no mahamaika azy. Maharary koa izany lohako izany ka. Mba hijery fanafody anie za ry kasaina. Nahita ve ndry e? Sioka. Sa mbola nisy ve tao? Tsia e! Eh, misaotra. Aleo aloha andeha hinana kely an'ito mihitsy fa tena marary mihitsy izy izany ka. Mipetraha eo ihany aloha dada dia aleo hangalako rano ka. Ah? Fa inona koa no nahazo an'iny androany ny toa mora nirahana dia tsy niandry nirahana indray koa fa dia hoe andeha haka rano hinanako fanafody. Ty ny ranonao. Misaotra akia. Fa izao marina hoa ry dada a. Ahoana izay? Efa lany ilay vola taty amiko nefa. Fa lany sady ahoana kosa ry kasaina a? Vola 500 000 ve nomena anareo isaky ny fitomboan'ny volana dia ny anao lany sady ahoana? Ny volana aza izao vao hisasaka. Ka nisy nampiasaina azy ilay izy matoa lany ry dada fa izay ilako vola ve dia endrasako amin'izay volana ho tapitra ahoana na ahoana? Ikalona sy mitsinjo aza mbola tsy niteny ohatran'izany anao izany nefa vola mitovy izao ihany nomena anareo. Ny an'ireny aza rehefa tonga ny volana manaraka indraindray mbola misy ambiny. Ka zareo tsy manana ampiasana volako. Fa ny anao ny hagegenao no mahalany vetivety ny volanao. Laniana amin'izao hadalana rehetra izao. Shi! Ka tsy manana intsony fotsiny aho dia mba ametrao kely aloha fa tsy maina be tsy. Ka tsy manana aro kasaina. Zay indray koa le mampime be le olona mpanarivo be ohatranareo izao ve rangahy dia izay vola kely angatahany aminareo avy dia tsy hananana. Sûr koa e! Ah, mandana mandeha fa mankarary andoha mihitsy ka. Tena aloha aleo mba hisy revy kely any ry kasaina. Revirevinina foana e! Za na ariary aza zao tsisy atao paosiko. Fa tsisy ahoana koa le ty e! Aza mba mampiresaka koa rangahy ianao a! Ka resaka matotra be zany e! Fa raha ohatra moa hoe mba manana ny lahy de lahy ndray zany aloha mba miantoka de ndao e! Aza mba manadrohadro mihitsy akia ry kasaina fa isika raha ny tena tapaka sy namana be amin'izao a! De samy tsy manana zany tsika de tsisy hoe revy koa! Sady tsy mbola zany revy zany koa zao aloha no mampiasa lohako fa za tsy manam-bola mihitsy koa e! Fa ny zanaky ny lebany be ohatrinareo tony koa ve dia tokony hoe tsy hanam-bola mihitsy e! Zay anie le ohatry ny hafahafa amin'le resaka e! Ka tsisy ary ko! Tsisy! Efa lany le nomen-dRabainina taty dia tsy mety hanome tsony koa le raga a! Fa nga moa misy an'izany koa le? Shh! Za aza omezan'ny lahy ry setraka a! Ny tsy fananako vola ary ty efa mankarary ny lohako mihitsy! Asa hoe rahoviana indray izao vao hifarana ny volana, vao hisasaka araka ny tenin-dRabainina ary ity izy. Fa ny anareo izany tonga dia omena vola ampiasaina mandritra ny iray volana ve aky? Izay indrindra, saingy efa lany sahady moa ilay anako. Nareo koa anie tsy mba mahay mitsitsitsy mihitsy ny mahavoa anareo e! Maty keo elah angamba ny farany. Tsika sy elah zao ihany no miara-mandany ny vola aty amiko eo vao hoe mahay mitsitsitsy e, nye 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 e! Ohay le ty e! Kôzy marina izany ko! Sady hatramin'izay koa anie Rabainina nanome foana ihany e! Rehefa mangataka ny aminy aho na efa hoe manome isam-bolana ihany aza fa za le nody mamo be indray mandeha iny koa ngamba no nampivadika mafy an-drangahy. Eny ary moa ko! Falifaly ery anie ry monsieur mianaka izany e. Hay ve ndry fato e. Fa tsy nampoizinao angaha ny fodiako aloha ka. Sioka. Fa inona koa izany firesaky ndry izany e? Mba miteny fotsiny izy fa tsy teo kosa anie ndry tamin'izay nandeha e. Inona koa fa avy nanao shopping tany dia saika hoe ho afenina angambany. Kay kantsy za efa tato. Tsy nisy nieritreritra an'izany kosa ry kasaina a! Ndry hisy io fisainandry io hoa mba amboary. Ay! Efa avy nampifalifalian-drainareo tany moa nareo ko tsy hiteny foana koa hoe mahazo ze tiana rehetra mihitsy rehefa kaloina moa ô! Fa inona moa izany no tian-dry lazaina amin'izany e? Asa! Tsy nampitongilana ny fitiavako anareo mihitsy aho fa amboary ny sain-dry. Sady inona koa moa ry Kasaina no nomen'i dadanà ka hoe tsy nomeny an-dry? Efa araka efa ela ry dada ny fitiavanareo an'i Kaloina manokana na hatramin'ny neny mbola teo aza. Kaloina foana ny anareo mivady taloha, zay vao za. Tsy mbola nanana eritreritra tamin'izany mihitsy zahay e! Ze ieritreretanao an'izany no tsy azoko. Io moa endre e! La préférée de tout le monde, tsy ray tato, tsy reny tato, tsy zoky fa rehefa kaloina dia hainareo tsara mihitsy ny manambitamby azy amin'ny zavatra rehetra rehetra. Nenay nefa vola kely fotsiny no mba nangatahana tsy nomena. Hay mbola zany resaka izany io mahatonga anao miteny an'izany zavatra izany e! A? Voilà! Ka saina. Mihetsika indray ny ditran'ilay kasaina. Fa ahoana lesy? Ka io izy mbola tsy miditra ny trano io hatramin'izao ko. Fa nga mbola tsy ao? Dia efa fantatr'i Dada ve izany? Hum, tsy haiko aloha na efa fantany na mbola tsy fantany e. Rehefa midina misakafo io izy izao tsy maintsy fantany hoe mbola tsy eo ko. Ah, fa inona indray ary ity ataon'ilay kasainy ity e? Tsy laitra tenenina mihitsy. Zay ary Dada. Efa vita ve ny sakafo ato e? Efa saika haniraka mitsinjo hiantso an'i Dada mihitsy ny ato eo ko. Mazoto toerana ary dia andao amin'izay tsika hihinana e. Ary angaha tsy mbola nantsoinareo kasaina? Toa nareo mianadahy irery no eto? Kasaina izany aza ry Dada mbola tsy ao e. Maninona? Mbola tsy ao izy oa? Hay miverina amin'ny nataony sahady indray amin'ity mody alina ity. Mahita amiko tsara amin'izay ny raha tsy nazava tsara taminy ireny fampitandremako azy ireny. Hein! Moramora ihany aloha ry Dada na izany ary a. Fa inona loatra rankizy no dia nampaditra ny kasaina toa iny a? A? Mba efa manao izay mety ihany aho amin'ny fitondrana anareo a. Ny fitazainay mivady anareo koa fony ny mamanareo mbola teto. Tena nitovy daholo. Fa inona ny antony e? Dada, inona ary ity? Mangina ka? Aha, aza dia mitomany ohatran'io koa aloha ry dada fa tsy hoe ny fitondranareo sy izay nitezainareo anay anie no tsy nety fa eh, kasaina mihitsy no efa te haditra e. Ka mampalahelo an'ahy zao ka. Ah, mangina ry dada. Fa aiza ihany ry izy mianadahy ty kasaina? Efa miha-atoandro ihany ity ny andro nefa efa omaly alina izy no tsy nody teo. Tena efa tapitra nanontaniako daholo ry dada izay namany fantatro a. Tena tsisy mahita azy mihitsy akory ary hono. Tena naninona re izay zanako izay Andriamanitro. Eh, izy koa ary anie hono efa hatry ny omaly alina iny mbola tsy mety tratra antso mihitsy e. Eh, tsy hay hoe manao fanahiniana mamono telefaonina ary ve sa ahoana? Tena mampitebiteby mihitsy izao ataon'i Kasaina izao ka. Tsy hay intsony izao izay mahazo an'azy any nefa. Tena ohatry ny ratsy ny saiko ry Kalona sy Mitsinjo a! Mba marina e! Aha, ka tsika koa anie ty hitady azy aza nefa tsy hita hoe aiza e! Izay namany mba fantatra efa nanontanian'i Kalona daholo nefa tsy hitako akory hoe aiza ary izay misy azy. Ny havana rehetra koa efa hatry ny maraina dia efa natsoko daholo fa tsy nandalondalo tany amin-dry zareo tany mihitsy izy. Dia lasa aiza ary re iny e? Ah, ka tsy misy mahalala an'izay misy azy mihitsy izany tsika zao ka. Ha, dia sanatria ve ka le mbola resaka tamin'iny ihany no nahatonga an'izao e? Dia iny resaka iny koa ve dia hahavitana tsy hiditra ny trano mihitsy e? Hatrizay izy raha nisy nahatezitra azy mihidy fotsiny ao an'efitranony ao. Mbola tsy nisy an'izao hoe tsy nody izao mihitsy. Ka sao mba efa mivoatra koa moa ko. Ndry nga ahoana? Inona loatra aza ny tena tian'iny kasaina iny atao e? Zao sady tsy hay na nisy nahazo any na ahoana. Maneno izany telefoniko izany fa sao dia mba izy e. Aiza izy teo iny? Ito. Ah, fa tsy laharany ary ity a. Allô? Allô? Monsieur John ve io azafady e? Ie, za indrindra ity. Fa iza kay ianao azafady e? Fa ataonao inona e? Za aloha zao mila mahafantatra hoe ianao ve io fa tsy ianao indray ny andeha hanontany anah a. Ha, tsy azoko. Aza mifanadala ramose a. Mbola be koa ny zavatra mampiasa ny lohako. Aza maika e! Ka tsy kasaina ny mampiasa ny lohanao amin'izao fotoana izao? Ah, ah, kasaina? Fa aiza kasaina? Calme dada a! Ahoana moa rangahy ty no ilaminako an'izany a? Aiza hoa kasaina? Maninona ny zanako? Tsy maninona izy ka! Fa mety haninona izy raha tsy mety ny tantana a? Fa raha tsy mety ny tantana ahoana e? Mba aza ahodikodina ohatran'io moa ny resaka ramose fa tena efa mila ho fatin'ny fitaintainana mihitsy ange izahay ato e! Ka izay indrindra! Miankina amin'ny fifanarahantsika ihany io a! Fa fifanarahana inona e? Tsy misy azoko aza lazainao sa sanatria ve ka? Izay indrindra! Tena izay! Aty amiko kasaina a! Ary vola mitentina 20 tapitrisa ariary no takalony, raha tsy izany dia afoizo izy. A! Aiza ramose no ahitako an'izany vola be izany a? Hisy dikany amin'ny harenanao inona koa re raha izany e! Haiko tsara anie ianao e! Ary mitetiky ny hametsy mihitsy kay a! Ka ahoana koa nefa nahalalanay fa tena any aminao marina kasaina e? A! Tsy mino? Ndraso aho raha fampihainoako anao vetivetika ny feony. Dada! Dada! Vonjeo aho Dada! Kasaina! Mino amin'izay ve ianao rangahy ty a? Fa, fa ataonao inona ny zanako ramose a? Mila izay vola izay fotsiny aho dia miverina tsy misy pentina any aminao io ka. Manana hatramin'ny rariva ianao hanangonana an'io vola io. Ary tandremo mitady hampandre ny polisy fa tonga dia vitaiko io a! Ka, ouais, allô? Allô? Tena tapaka. Maty aho zanako. Fa misy inona ry dada? Fa iza ilay niantso anao teo dia misy inona? Ah, nga tsy loza e, nisy naka an-keriny ange ry kasaina ry reto a. Maninona? Zany e. Maninona ry dada? Tena mitaky vola 20 tapitrisa hono izy ho takalony. Andriamanitra ô! Loza inona re ty e? Ah, tena mila mandeha any amin'ny polisy zao dia zao tsika raha izany ry dada. Sioka. Hita hoa. Ah, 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 ka efa niferan'izy ireo izany ka. Dia hijanona fotsiny amin'izao izany? Tsy mampandre polisy izany ry mitsinjo ah. Sao vao mainka idiran-doza izany kasaina. Dia inona fotsiny izany no eritreretin'i dada hatao ka? Omena any ny vola tadiaviny. Ô ry dada, vola be anie izany e! Tsy mampaninona any an-dohan'izany raha hanavotana an-janako e! Ka na izany aza sao dia mba tokony hisy polisy hiara-hiasa amintsika ihany. Sao dia misy fivadihan-javatra tampoka na dia hoe efa omena azy ara ilay vola. Aa hoa! Ary rehefa izay dia izay fa aza misisika amin'izany nareo dahy. Ka. Andeha ho any amin'ny banky aho aloha fa andao ry mitsinjo hiaraka. Hatramin'ny hariva ihany mantsy ny fotoana nomeny. Ary olona tena malala ny fananan'i dada vola mihitsy koa anie izany raha izany fotoana fohy kely izany fotsiny no nomeny e! Huh! Sao dia mba olona akaiky ihany ary. Aa, tsy hay intsony izany fa ndao aloha e! Fa tena sûr ve aloha ndreo fa tena omena bainareo zany vola zany e? Tsy taitra ialahy e! Vao miantso an'iny rehefa avy eo ihany lahy dia efa miteny iny hoe efa voninao ny vola. Deba be moko. Deba fa mampime be tsy. Raha tsy hanaovanao an'izao ve rangahy tsy hahazoana vola mihitsy. Fa tsy efa nanome anareo foana kosa ve aloha izy e? Ka manome fa tsy ampy e! Tsy mahavita fiainana mandritra ny iray volana akory. Izy koa ve dia tsy mba mametraka kely isan'andro na ohatr'izany ohatra na tsy haiko e! Mametraka mihitsy izy fa juste hoe argent de poche fotsiny ilay izy dia tsisy vitany akory ko goûter araka ny filazany azy e! Nareo kosa anie amin'izany efa afaka be e! Efa omena vola manokana rehefa tonga ny faran'ny volana, ny atao argent de poche isan'andro koa efa mandeha ihany. Ka tsy ampy hoa matsy Allah! Ze vola omeny isan'andro iny ve lesy dia ampy hireventsika akory? Fa vao lany aloha ilay isam-bolana omeny iny dia tapitra koa ny revy e! Tena maika an-dry ity kosa aloha za a! Maninona ka? Betsaka ihany izay efa niara-niasa izay fa ny ohatran-dry aloha tena mbola tsy nisy e! Fa maninona indray? Mahita an'izay mody hoe tsy hita hitadiavam-bola marina marina. Rehefa mampiomehy ity dia avelao mba ho voa kely aminy mihitsy a! Aiza ve ka hitalahoana be eo foana hoe dada omeo vola izay ve vao hameo an'i sipa kely? Nefa ity raha hikaloana sy mitsinjo izao angamba no nangataka vola tany amin'iny a! Tonga dia mahazo tsisy kisma zany. Nefa vao za dia miseho mamolaka be tsy. Sura mihitsy akia ry malala a! Ay tonga nareo de nanahoana ny tany? Ah, efa azo soamantsara aloha kely ilay vola. Efa reto anaty sakaosy reto daholo. Ah, reraka ny saiko ry izy mianadahy. Tena miasa loatra ny saiko amin'izay mety azo an'ny kasaina any. Mezaho tony foana ihany aloha ry dada. Ah, tsy mety e. Sao koa vao maika hanahirana anay eo raha misy mahazo an'i dada amin'izao. Ndry nga ahoana ry Kalona? Efa mitomany foana izy tany anaty fiara tany tamin'izay naka an'iny vola iny. Ah, fa naninona loatra re no dia amin'ny zanako no misy amin'izao zavatra miseho izao e? Sioka. Ny resaka vola tsy dia ahoako loatra fa ny zanako sao maninomaninona any no tena olako. Izay no tena atahorako ka. Eny e, na izay koa ary anie ry dada mba miasa saina sy matahotra amin'izay mety hahazo azy ihany e. Fa tsy maintsy hoe tsika ihany no mifanohatohana eto, mifampahery. En plus n'izay koa moa dada tsy mety hilaza any amin'ny polisy ka. Ka tsy azo mitsinjo mihitsy ve le resaka e? Hain'ny kasaina, hain'ny zandrinao, hain'ny zanako, hain'ny kambana amin'ny kalona anie ny resaka eto e! Ka tsy tokony hataontsika tsirambina mihitsy. Azo mitsinjo izany e! Efa nandrahona ny hamono an'i Kasaina ilay olona raha sanatria ka misy izany. Ha, dia azafady ary raha ohatra ka mbola nahatezitra an'i dada e! Ah, ary maninona raha mandeha maka aina aloha ary dada e? Ah, aleo aho hipetraka eto fotsiny aloha miandry ny antson'ilay olona e! Tsy hatombina mihitsy koa mantsy ny saiko. Ka izy ve ry dada tsy rariva mihitsy vao hiantso eo a? Raha izy ilay niteny hatramin'ny rariva izay mantsy tsinona tokony hoe hariva ihany izy izany vao hiantso eo. Andro vao amin'ny 2 koa nefa izao. Ka andrasako eto foana ry mitsinjo na amin'ny firy na amin'ny firy ah. Mbola tsy niantso ihany ve? Mbola tsy niantso akia ry Kalona. Sioka. Efa maty jerin'i dada isaky ny 1 minitra anefa ny telefoniny. Sady izany izy raha mba niala teo mihitsy hatramin'ilay atoandro iny ko. Efa amin'ny 8 sasany alina nefa izao. Mbola tsy miantso foana ilay olona. Malahelo mihitsy ny Alice mahita an'izao mahazo an'i dada izao ka. Marary be koa anefa ny aiko mieritreritra an'i Kasaina. Io fa misy miantso fa andao eny amin'ny dada eny. Allô? Araika izy izany dia mandray a! Efa ela ny andro niantsonao ko. Fa efa vonona angaha hono ny volako ka? Ah, efa vonona ato ny vola tadiavinao e. Ay kosa, ary izy tsy mba ela mihitsy a! Dia ahoana ny amin'ny zanako? Aza taitra e! Rehefa azoko fotsiny ny vola dia azonareo koa izy fa aza mikorapaka aloha e! Tsy misy ribona ny zanako miverina aty amiko aty a! Rehefa fenonao ara-dalàna sy tonga ara-potoana aty amiko ny vola ra-dada dia mahazo matoky ianao a! Fa salama be io miverina any. Fa mbola averiko ihany fa tandremo miresadresaka amin'ny polisy a! Tonga dia vita ny amin'io! Razana ny tonga any! Efa tsy nanao an'izany aho fa ny zanako mila tafaverina aty amiko no ilaiko e! Sûr mihitsy e! Rahampitso hariva ary e! Alefako mail aminareo ny toerana sy ny ora ifanakalozana. Dia ahoana moa izany? Allô? Allô? Tapaka sahady indray ity. Za hanaraka anareo ry dada. Fa maninona ndry raha mijanona e? Izay zavatra hitranga any ary tsy mbola fantatra akory ko. Ka izay indrindra, hiasa sainareo ratsy fotsiny an! Sioka. Mandà nareo rehefa hoe handeha ianao e! Nareo aza rehefa tonga any hijanona ao anaty fiara daholo mantsy fa za ihany hono nivoaka mametraka an'ilay vola amin'ilay toerana raha ny hafatr'ilay olona iny. Hum, dia tena hivoaka irery tokoa any izany moa dada? Ka efa zany lazaiko anao zany ko. Ka za aleo handeha na hivoaka na tsy hivoaka ao anaty fiara rehefa tonga any ka. Rehefa miaraka aminareo fotsiny aho dia izay fa tsy hiasa saina irery sy hitebiteby ato an-trano ato aho. Dia ianao ary mitsinjo mitondra ny fiara? Ny sôfera aleo mody fa tsy atao fantany akory izay alehantsika. Ah, aza matahotra dada e, efa niteneniko izy teo hoe afaka mody amin'izay ianao. Efa niteny an'izay tamiko mantsy dada tany Kioko. Ah, ka tsy tadidiko intsony re fa efa miasa be ny saiko ah. Ary ianao amin'izay andeha fa sao dia taraiky aty ka. Fa firy moa ny ora nomeny ry dada? Amin'ny 7. Fa angaha lavitra ilay toerana no handeha sahady? Vao amin'ny 3 anie izao e. Hum, raha ny filazan'i Dada aloha ohatry ny tsy dia lavitra ihany ka. Mety lalana adiny roa eny raha ohatra ka miala ety amintsika ety. Tsy olana na tonga aloha ary e! Sady ny any koa aza tsy hainareo na misy fitohanana indray na ahoana. Mandàna alaivana ny hevitra ao ilay vola ry Kalona a! Hum, tonga izany dia andrasako ary anaty fiara ary nareo e! Hum! Fa mangina koa aloha ity toerana ity a! Normal be aky izany a! Tsy maintsy hisafidy toerana mangingina ohatran'izao zareo. Fa firy marina aloha izao e? Mbola tsy niantso foana ve ilay olona? Tena miandry ny antsony mihitsy aho io fa mbola tsy nisy aloha hatreto e. Efa latsaka kely koa ny amin'ny fito. Tena marina tsy ho tratr'alina aty tsika. Mahatahotra ary reto a! Ka raha ohatra anie ka hoe tsy mivadika amin'ny fifanarahana ilay olona tokony tsy ho ela be eto akory tsika e. Tena enga anie mba tsy hisy zavatra hafahafa hitranga eto. Fa raha tsy mitana ny teniny akoho aloha ilay olona hoe tsy omeny kasaina na ohatran'izany dia tena tsy hamelako a. Sioka. Koa aiza moa ny halalan'lah na firy ry zareo na firy? Ka iny niantso iny foana moa izany ilay olona ko. Mbola tsy mahalala afa-tsy iny aloha izany aho. Dia elah ve mieritreritra fa tsy hanana namana mihitsy izy ka? Hum, moramora koa nareo mianadahy fa aza ilaozana miady hevitra be amin'izany eo ka. Mivavaka izao no tokony atao mba ho tafaverina amintsika soamatsara ka saina. Hita ho ary dadako, mitsinjo ihany mantsy io mitady hiseho mafy be io nefa. Hum, aza mbola misintisintona eo ihany koa aloha ry Kalona ka. Shh, izay lazain'i dada atao. Fa zay hoa, samia mba mivavaka fa tsy haintsika intsony mihitsy anie izay tranga eto e. Fa sady jerijereo matetika ihany aloha manodidina ary mitsinjo dada fa ohatran'ny tsy maty kilolo izany ity toerana ity fa mangingina be hoa. Hum, efa mijerijery mihitsy anie za io zao e. Ary aleo re mba samy hifantoka tsara ao ny vavaha tsara. Ary maninona koa moa raha miara-mivavaka aloha tsika dia avy eo samy manao an'ny azy indray e? Hay, alefaso araka. Ao ary e! Hiaraka hivavaka tsika. Andriamanitro ô! Ry dada a! Tsy efa misy amin'ny fito ve izay e? Tena amin'ny fito mihitsy izao. Tena mety efa hiantso kosa angamba ilay olona. Hum, mahatahotra ry reto a! Zany, Mizana ilay zany. finday fa maneno. Ah, allô? Araraom-potoana be a! Efa tazako sahady ny fiara. Fa aiza ianao e? Dia aiza ny zanako? Aza mikorapaka fa fa eto akaikiko eto izy e. Aiza e? Tsy dia lavitry ny fiaranao akory izay ka. Ka inona mbola andrasanao fa alaivo ny volanao dia omeo ny zanako e. Hiditra amin'izay mihitsy isika ka. Fa za tsy manantona eny maka ny vola sy manatitra ny zanakao fa ianao no mandeha ety amin'ny misy anay ety aho manatitra ny vola sady maka ny kasaina zanakao. Sioka. Fa aiza ho aiza moa no misy anareo e? Aiza fa maika hahita an-janako aho e? Tsy lavitra ho ahy za. Dia ahoana koa no atokisako fa tena omenao marina ny zanako rehefa azonao ny vola? Tsy dia misy ilaivako loatra an'io intsony ko tehiriziko ataoko inona ato moa rehefa azoko ny volako e! Sady ela be zany fa mivoaha ny fiara ianao e! An? Mivoaha hoa ianao ny fiara, oay le ty e! Aza mihanihany fa ho vitaiko eto ty a! Aoka re, ao fa hivoaka. Dia averiko ihany hoe ianao irery a! Eny re! Andrasanareo mianadahy eto aho. Zay fa efa mivoaka aho. Dia ahoana? Efa hitako ka! Mandeha any amin'ny ankavianao ianao a! Miteny anao rehefa tokony hijanona ianao. Ah, eny ary e! Janona kely e! Tokony mahatazana jiro tokana kely tsy dia lavitra anao akory ianao. Ah, aiza? Io eny ka! Io ohatry ny torche amin'ny telefaonina io ve? Tazana ve e? Ie, tazako ka! Tsy misy afa-tsy io koa no eoko, ka io izany moa izany ko. Ataovy izay hahatongavanao eo e! Ary mailamailaka fa maika aho e! Tsy lavitra io akory ka ela be eo fotsiny. Ay, efa kely ry sisa dia tonga aho. Botry, ary toa tsisy olona akory. Tsy finday ity fotsiny no eto nanaovany an'ilay torche. Fa nieritreritra ny hahita an'iza tao ianao ka! Eo no apetrako ao ny vola. Ah, dia ny zanako ahoana? Apetrao eo fotsiny rangahy ity ilay vola aloha. Ny zanakao zany ho azonao foana. Aa! Tsy ho apetrako eo zany kosa ity raha tsy hitako ny zanako aloha ka. Aza mba miseho mafy loha kely a! Ka ny zanako aza tsy hitako akoriko. Fa tianao ve ny tonga dia anapoahako direct ny lohan'ity zanakao ty e? Aa kosa e! Dia apetrao le vola fa ela be zany rangahy ty a! Eny ary e! Ametraka ihany ty fa ela be eo. Ary me mora moramora amizay. Dia. Me mora fotsiny fa haka an'io eo aho sady hanome ny zanakao e! Andriamanitra ô! Mba ataovy ho tafaverina eto re ny zanako e! Reko ny vavakao anako. Hay moa ka mbola henony eny amin'ny findainy iny ny teniko. Eo mijanona e! Ho tapahako amin'izay koa ny finday fa andraso kely eo a! Fa aiza ihany koa e! Ohatry ny misy olona ireny manantona ireny ametrahako ny vola teo ireny. Tena tsy hitako tsara izay endriny fa maizina be koa nefa. Ohatry ny olona ireo izy izany dia. Andriamanitra ô! Tena ny zanako angamba iny. Taritarisin'ilay olona iray. Iny ny zanakao Rabainina a! Ah, kasaina, ny zanako. Dada! Dada! Samia raikitsika Rabainina a! Veloma dia misaotra e! Tsy naninona ve ianao nianjera teo iny kasaina? Tsy naninona Dada, fa saika tsy nahita anareo tsy ho fotsiny aho. Kasaina! Hita ihany ndry! Dada, tsy naninona ve nareo tany? Ah, tsy naninona ka. Tena ny vola fotsiny mihitsy no nilainy. Ary tsy naninona ve kasaina e? Hein? Efa miteny anareo aho hoe tsy maninona fa reraka fotsiny aho. Narary mihitsy neny akia ny aiko tsy nahita an-dry izay e. Fa inona aloha no tena zavatra nitranga e? Dia iza le olona naka an-dry an-keriny? Tsy fantatry ndry ve sa fantatry ndry? Andao aloha hody fa aza dia tonga dia tetsemana fanontaniana eo izy ka. Sioka. Hita ho ahy ry dada, sady reraka be hoa za. Sady ny androko efa mialina ihany moa tsika mbola ety amin'ny toerana mangingina be ety. Hay, andao marina ary aloha izany andiako. Aleo za ihany hitondra fiara dia ao aoriana ao nareo e. Kasaina a! Tena nalahelo be an-dry mihitsy anie aho e! Lay kosa aloha iny afera iny a. Tsika hoa lesy rehefa manao to dia ataontsika milay be tsy inona kely aloha fa sady iny anie lty efa sûr fa tsy maintsy ho azo foana e. Ka raha reny moa izany no tsy nanome dia akory ka. Ah, haiko tsara anie lty Rabaine e. Indrindra moa lty fa ny volany. Raha tsy izany ve lesy tonga dia natoko be dia tonga dia poince be le sera le ty e. Milay rangahy ndry e. Misimisy fiaraha-miasa tahaka an'ireny e. Sûr. Fa zao aloha a, za kosa lty aloha tsy afaka hiverina hoe tsy ho hita indray kosa aloha a. Mba amina resaka hafa indray aloha angamba amin'ny manaraka ka. Izay indrindra mantsy ho any e. Sady iny vola be iny kosa ve lty ho lany vetivety a? Sa ahoana hozy izy lahy? Mbola atahorana ho very ve? Hitan'lah, tsy hoe izany an, fa mbola aty amintsika foana izao ny sain'izao tontolo izao ao an-trano ao dia rehefa mivoaka kely dia tonga dia ohatran'ny sady mikarakara be sipa mihitsy ry zareo mianakavy ao fa elah galy ty ahoana? Tsy mialoha za marina. Araraoty fa mandalo eo ny anie izany e. Sady hitan'lah, Mody nanaovako nampalahelo kely be foana tao an-trano a, firy andro izay? Dia za io zao a, zao aho vao mivoaka mihitsiny. Mba tsy narahana garde du corps aho ndriko. Elah manao an'izany fa efa saika tsy navela nivoaka mihitsy ary za ity raha tsy hoe hoentin'ny sôfera hono a, fa le vola ve aloha mbola tsy nokitihana araka le fanarahana iny e, an. Mbola ka! Efa nifanaraka kosa rangaha tsika hoe miaraka manokatra an'ilay izy a! Ankoatr'ilay nitohazako maso kely izy tany anateran-drabainareo tamin'iny e! Hay, dia ndao ary ho any Ambovolahy amin'izay izany tsika fa efa ohatran'ny te hilalao vola be ny sipa zany a! Efa mangididy mihitsy ny tanako! Tairo ary e! tsy niverina foana ve ity kasaina teo ry Mitsinjo a? Ah, dada koa izany e. Fa tsy voadiny indray ary ve izy ny niala teo e? Ka tany efa tsy milamina ity koa ve dia. Dada oa, mba milamina ihany fa nareo koa izany e. Ah. Dia hanao ohatran'izao foana ve izany nareo isaky ny mivoaka any ivelany any kasaina e? An? Tena vao haingana loatra kosa anie lesy ry Mitsinjo iny zavatra nahazo anazy iny e. Na dia izany kosa aza e. Tsy rariny ve za raha mbola tahotra hozy izy ialahy ka? Eny e, ekena ihany aloha izany e. Sady normal be koa ny anareo fa na dia izany aza mba alamino ihany ry dada. Aa, raha ny sitrapoko aza anie ity tena tsy mbola nalefako nivoaka tany izy iny e. Ka naninona izany raha nasaina nentin'ilay sôfera dia mba. Ka nga izy nety an'izany e. Hatry. Tsy hody hariva be fotsiny izy dia zay. Dia efa niteny an'izany ary izany izy k'inona ihany ny anareo? Fa zany eo ihany fa. Ahoana ry dada? Ohatran'ny nahendry anazy ihany anie ry Mitsinjo ny zavatra nahazo anazy iny e, sa tsy voadinika lahy zany? Nampahendry ahoana aloha ilay tian'i dada tenenina e? Io koa mantsy samy manana ny fahendreny ko. Samy manana izay eritreretiny ho fahendrena koa ny tena marina. Elah ko, fa iny izy lasa tsy tia mivoaboaka iny intsony ko, dia ilay hoe mody hariva be iny taloha, lasa tato hatranaty foana. Miresaka koa ary izy tsy toy ilay taloha be famaliana sy manao resaka tsy azoazo ireny mihitsy ko. Hay ve! Zay ko. Eny e! Tsikaritro tsara daholo ihany aloha izany fa tandremo ihany ry dada a! Tsy ampy hamaritana hoe ny hahahendry azy akory izany. Fa ahoana kosa ka? Mbola vao avoa izy iny izao. Dia hitanareo? Mbola mipirina tsara aloha. Ny amin'izay hoe tsy fivoahan'izany indray angamba ny fotoana no hamaritra anazy eo hoe tena hiova marina ve sa ahoana? Sa mba mody mipetrapetraka fotsiny aloha dia rehefa milamina dia ndao indray za tsy izy? Marina aloha ny tenin'ilay e. Eh, dia izao ary dada. Hein? Na iza lasa mivoaka an'io aza ve izao tsy hay anie hoe hody aloha eo sa ahoana e? Ah, ho hitantsika eo. Olty setra, tena efa mangididy mihitsy izany tanako izany a. Efa tonga isika dia miara-milalao vola kely ato e. Dia mandehana amin'izay ralaivo ilay izy ko! Sa nataon'ilay aiza angalako anazy? Atsy ambadika atsy ka! Tonga dia mipetraha aloha fa ndeha haka anazy vetivetika ny bandy ary e! Hum. Ouh, elle ty e! Tena tonga kosa angamba dia izy daholo ny ato anatin'ity sakaosy ity ity a! Ie, tena poince be mihitsy tsika sy ndry mandritra ny fotoana elaela amin'ny tiako. Ary aleo sokafana fa maika handray vola ny tananay ka! Sioka. Kay lesy zany izy le ty. Afaka be tsika anie hoay e. Voa indray aloha ry Rabainina mianakavy tamin'iny. Sira mihitsy zany aloha ny 500 e. Zao tsika sy elah zao a, tena tsika sy elah ndray marina no tena tafa be mihitsy nilay aloha iny afera iny e. Herisetra. Ahoana akia chérie? Fa toa taratasy ne ny any anatin'izany e. Aiza? Aza misangisanga ratsy eo ianao ry kasaina a! Ka, ka iza no misangy eo fa jereo e! Jereo, jere, jere! Andriakako eo. Oay le! Ary sao dia mba natakalon'lah tato ary le vola fa za mody hodinina mitapy eo? Le ty e! Aza mba mifanendrikendrika kely kosa rangaha! Efa nifanaraka isika fa miara-manokatra an'io ko natakaloko ahoana indray e! Rabainareo mihitsy rangaha ny be vinany a! Ty e, tena voan-dRabainina indray izany le modiny teo ambony fotsiny no nataony vola dia Shh! Elah koa anie tokony mba nisavan'lah tsara aloha alohan'ny nangalan'lah an'ilay izy tamin'ilay nialana tany iny e! Shh! Ka iza moa no nanapo e? Shh! Le ty e. Fa nirava tamin'ny firy ry Kalona? Hmm? Tamin'ny 3 fa ahoana kay ry dada? Ka gaga amin'ity kasaina mbola tsy tonga ato an-trano ity ihany ako. Efa amin'ny 5 latsaka izao fa ndry azy ity efa tonga ato an-trano. Efa nandefasako message ko izy teo fa mbola tsy namaly mihitsy hatramin'izao e. Efa nantsy azy koa vao haingana io fa tsy mandray akory izy. Sao mba efa eny an-dalana kosa izy ry dada dia tsy henony na hoe tsy te hamoaka finday fotsiny izy aloha fa matahotra mpanendaka? Na izany aza ve ry Kalona, tena mampitebiteby anah mihitsy ka. Dada hoa mba mitonia e. Ianao indray no ninoninona eo farany, mbo marina moa? Ka tsy eo aminareo mianadahy mihitsy anie ny toerako e. Tsy misy an'izany ry dada a. Mba fatahoranay sao sanatria misy inona hahazo anao eo anie ry dada no anton'izany e. Ka tsy mitombina mihitsy anie ny saiko ry Zda raha tsy tafody eto ka saina e. Sioka. Ny hafatra sy ny antso aza tsisy valiany ka ahoana no hilaminako amin'izany? Aleo fa insisteko antsoina ary izy e. Ah, tena raha dilo ny amin'ny dimy ka mbola tsy tonga iny dia tena tsy haiko intsony izay azo anà a. Kalona? Hum? Azon-dry ihany ve izy teo ilay hoe antsoina e? Hum, misaonina fotsiny ary ity fa tsy mety misy mandray mihitsy na hatramin'izao ka. Oadray. Aleo aloha averenana antsoiko ary e. Insisteo kely ihany e. Hum. Odry e! Iny tazako miditra amin'ny vavahady iny aza iziko. Ouf! Ah! Misaotra an'Andriamanitra. Dia mba milamina amin'izay nareo. Eny ariko. Oadray le ty e! Fa inona koa ny an'ireto e? Mahita star angaha nareo no mivandravandra be aty amin'ny sipa daholo vao miditra ny trano za? Zay ve ny ririka saina vao tonga tato an-trano a? Marina tsy efa mampitebiteby anay mihitsy. Eshi! Tebiteby diso toerana koa nenareo e! Mba à cause rangaha zany ah! Mba mitaintaina amin-dry kosa anie akia dada dia vany ve valin-tena ataon-dry aminy? Fa amin'ny dimy ve ny sipa dia efa miditry ny trano dia inona no mampitebiteby azy amin'izany e? An? Sa tsy tokony hivoky ny trano intsony koa ny olona? Nahazoazo rivotra kely tany ivelany tany indray moa izany ry Irka saina dia miverina ny fomba fanao a! Huh! Amin'io be be vava ratsy. Oups! Problème be nga zany aminareo ka an! Sioka. Hum! Raha ohatran'izao koa ny neritreretiko nataonao niverina avy tany amin'ny nalehanao tany a! Dia naleoko ihany aloha tsy navoaka tato an-trano ianao ka! Afaka fatoranareo nga za raha te handeha ka! Ko raha tsy ny tongotrareo koa no andehanako hoe ze tianareo io e! Mba moramora ihany ianao ry kasaina. Mangina koa elah ka! Huh! Sao mba ho voafelaky ny tamaina eo ny hafarandry ity. Huh! Asio. Tsy nareo indray koa ny hiady eo fa tsara rehefa tonga soamatsara ato an-trano fotsiny ry e! Tahotra ny sao sanatria hisy inona azo an-dry mantsy ny antony tebitebeko teo. Hum! Amboamboary ihany aloha ny saina Rabaine amin'ny manaraka fa tsy mbola andro vao mazava be ohatran'izao ve rangahy dia atao hampivadika atidoha ohatran'ny inona? Hafa indray ilay izy raha hoe efa alim-be mihitsy aho no nody tato an-trano. Ndry hoa mba aza may vava ohatran'izany. Mangina koa ndry e! Sady amin'io dadan-dry. Mbola fitiavana an-dry ny anton'izao rehetra rehetra izao. Aa, leo be anareo mihitsy aho fa miteny anà daholo indray. Eo nareo fa aleo mihitsy aloha ny sipa hilafika kely any am-pandriana kary aloha e. Shh. Mandreraka ohatran'ny misintona fifamaliana be izany ny fahitana anareo eo ah. Ka. Aa, aleo izy aloha ry dada handeha ihany e. Tsy maintsy hahakasika an'iny eto ihany aho raha mbola mijanona eo iny. Kasio ahitako an'izany e! Kasio! Tsikombakomba tenisan'ny mianakavy ihany izao iny taratasy fotsiny tany anaty sakaosy iny, mahatsiravina na mijery an'ireto aza. Kay! Fa maninona kosa akia ry Kasaina no dia mandona fotsiny ohatran'izany a? Tena azafady fa tsy hitako rahavavy a! Fa nga koa moa ny mason-dry tsy mijery? Fa nijery ve za dia nandona an-dry ka an? Efa hita izao fa fananiana an'i Dom mihitsy aho e! Dia eo ndry dia mody hoe. Dia ze fandraisan-dry azy e, sy ze fahitan-dry azy teo koa izany fa tsy rarahako, tsy dia olako loatra izany. Dia raha very teo izao ity laoka tety an-tanako ity dia ahoana? Dia miala tsy mihinana Sioka. Fa ny vola koa angaha moa no tsy misy eto an-trano hividanana an'iny e, raha toa ka hoe very teo. Sady, eny e, mety hoe ilay izy hoe laoka hohanina izao fotsiny ngamba dia mety hoe tsy hahavita hiverina hahandro intsony fotsiny tsika. Ndry sy ity vavan-dry ity hoa. Ka azon'ny hanina tapenina koa ary ve ny vavako e, an? Oadray! Aa, tsy hifamaly amin-dry ary kasaina. Izay koa ny fahendrena e! Sady tsy haharesy ahy eo mihitsy ny ndry raha resaka vavy izany. Mahazo an-dry ity tena efa tsy hay tsony mihitsy ka! Reny avy ndry nisy naka an-keriny toa mba efa tsy nanao ohatran'izao tsony dia tampotampoka eo dia miverina misy toetra be indray. Nanenenako hatramin'ireny fahaizako mipirimpirina ireny aza raha tian-dry ho fantatra e! Hay zava-poana fotsiny ilay izy. Tsy azo. Izay fotsiny. Be olona be koa ety an-dalana ety izany androany ka. Ha, tsy inona koa moa ny andro ka. Oay, azafady zoky be a! Fa ahoana no dia mifandona ety an-dalana ety e? Tena azafady re fa tsy fanahiniako fa misisika be koa anie le olona e! Ary ohatry ny efa koboko nge zany izany e! Aa? Tena efa koboko mihitsy tony a! Ah! Aoka fa tadidiko koa aza ianao ko! Le nila vaniny tamin'ny zandriko indray andro iny e! Tsy nila vaniny izany isika fa tena sendra mba nifangaro tamin'ny kasaina fotsiny izy e! Raha azoko tsara anie izany dia elah ty mihitsy no manome loha ratsy an'i Kasaina e! Ohatray le ty e! Inona ty nidirako amin'izany ry zandry? Ka olona ohatran'i Laza koa ve moa no iseraserany? Tsy rariny raha hipoitra andro aman'alina izao ihany izao toetra ratsy isan-karazany izao. Hay le ty e! Tsy zazakely ange ireny ry Valy e! Tsy mila tantanana amin'izay tiany atao intsony fa manao izay tiany e! Valy ah valy. Valivalin'ny lahy inona koa e? Sioka. Izao fotsiny teneniko amin'ny lahy a! Kasaina aza taritarisin'ny lahy amin'izay ditrana jiolahimboto any mihitsy. Averiko ihany hoe tsy mila tantanana intsony izy amin'izay tiany e! Angaha izy teren'ny lahy amin'ny sitrapony? Dia tsy ilaiko mifandray amin'iny anabaviko iny intsony koa izany lahy e! Ny fifaneraserany amin'ny lahy ihany no fototr'izao zavatra rehetra mahazo anay izao. Izy tenenina raha hanaiky ary e! Ah, kaiza an! Bonjour! Fa andro efa amin'ny 10 maraina ve lesy izao dia mbola tsy mivoha ihany ny tranonareo a? Hay matory maraina kely lesy ny olona. Ary angaha tsy voatelin-drazokinareo tany nareo no ohatran'ny mbola tonga aty ihany sa efa nanabe vatakorona tany indray? Chut! Voateny tamin'ny inona le? Fa ahoana ka? Ka tsy ilain'ny mifanerasera amiko intsony hono ndry ka. Chut! Oviana koa no nisy an'izany ry ty a? Sendra nifandona kely teny an-dalana teny izay omaly e! Dia ndry no nasaiko noteneniny raha hanaiky anazy. Sioka. Hay ve e! Chut! Tsy no tao Ambovo tao iny tamin'ny omaly e! Fa natory tany amin-dradadatoanay tany. Dia izay angamba no nahatonga ahy mbola tsy voateniny fa raha nisy an'izany ve dia iny indray no tsy hiteny eo hozy izy elah. Ary mba miseho milay koa ilay zokinareo iny raha izany le ty e! Chut! Inona no arahiko an'izany e? Sady tsisy voasakan'iny amin'izany koa eo lesy ah! Sûr mihitsy lesy e! Dia hono hoa, dia ahoana amin'izay izany ilay fikandrabainareo nampime be tamin'iny teo iny e? Elah ve mitapy e! Nga afaka ho gozina aminy iny e! Tonga dia raisim-potsiny eo fotsiny tsika fa zay mihitsy aza izao no tena nahatongavana aty amin'lah eto hitady fika hoe ahoana marina ko! Fa nisy inona? Aleo lty miketrika zavatra hafa mihitsy mba hahazoana vola indray rangaha, zay no hitako ohatry ny hevitra mety. Dia hiverenana atao kidnapping indray izany ndry ve? Aza mitapy eo koa lesy elah, efa hoe fika efa tsy mety intsony iny ry setra a! Isaky ny mihetsika ve izany dia kidnappe kidnappe foana? Ka inona indray raha izany ny ketrika ataontsika manaraka raha izany e? Mandinika lty a! Mandinika ny atao mihitsy izao tsika sy elah izao io nahatongavako aty izao io. Dada! Misy an'ilay fety any am-pianaranay le amin'ny tapa-bolana iny dia mba saika hiteny amin'i Dada aho hoe sao mba afaka mividy akanjo entiko amin'io Dada? Mividy akanjo? Fa fety inona koa e? Le anniversaire ny sekoly e! Angaha tsy tadidin'i Dada moa iny? Ay! Ka rahoviana ndry ny malalaka dia miara-mijery an'izany any e? Sioka. Vao ny olona moa no mangataka dia tonga dia mahazo tsy misy ady varotra mihitsy ko. Tsy azoko! Fa inona indray akia no tian-dry hahatongavana? Anontanio an-drainareo e! Anontanio an-drainareo ny nanaovany anah raha sendra mangataka zavatra aminy aho. Mianga-janaka tsy. Tsy misy azany kosa ry kasaina a! Hita f'izany e! Ary efa impiry aho manazava aminao ny amin'izany moa a? Ny an'i Kalona, zavatra ilainy amin'ny fiatatrehana any am-pianarana no vidiany ho azy io fa tsy hoe inona akory. Ka rehefa mangataka dia mangataka e! N'inon'inona antony. Fa rehefa mba misy fety aleha kosa anie akia e! Ataoko fa fanaontsika foana ny mangataka hividianan'i Dada akanjo. Dia inona no lasa olana be amin'izany izao? Eshi! Fiangarana fotsiny izany amiko e! Ah, tena tsy hitako mihitsy intsony moa izay tena nazavana ny sainao ity ka. Afaka hividianana koa ianao raha izay ny olanao e! Fa akanjo angaha no nangatahako taminao? Ka izay mihitsy koa anie ilay olana amin-dry e! Resaka akanjo izao ilay resaka eto. Ny an-dry nefa zavatra hafa mihitsy. Ndry koa mangina e! Ary andeha ho aiza indray izany akia ry Kalona? Goy, ialahy koa manaitra ka! Andeha hiantsena fa tsy hitan'lah ve izaho mitondra harona io? Andao aloha hiaraka e! Andeha ho any an-tsena any ve? Andao aroko! Fa hono ary Kalona? Naninona indray izany ka saina no tsy niaraka nisakafo tamintsika tany koa? Ohatran'ny efa tsy tao amin'ny efiny intsony ary izy teo ko. An? Ie. Fa nankaiza vao maraina? Ary toa tsisy nahita hatramin'izay nivoahany teo akory anie izany raha azoko tsara e! Dia tsy haiko aloha e! Izy iny tezitezitra omaly iny indray ny anton'io. An? Fa tezitra tamin'inona indray izany ka saina e? Za izany ohatran'ny hoe tsy maharaka n'inon'inona izany mihitsy ko. Ah! Resaka za hividianana akanjo hoentiko amin'ilay fety any am-pianarana amin'ny tapa-bolana re e! Humm, dia efa hanomboka indray izany ilay toetrany kasaina hafahafa raha izany ko. Ka nisy fotoana izany hono izy nangataka vola tamin'i dada dia tsy nahazo e. Dia zara aza nisy an'izay ilana vanona. Humm, kasaina koa moa ve hahagaga an'lah intsony? Dada no mampalahelo anah. Eh, ka ny an'i dada koa anie hatramin'izay nahafatesan'i neny izay dia nanaraka an'izay sitrapony teo foana e. Aiza izy no tsy hahavita hanao an'izao toetra rehetra rehetra izao? Iza kosa moa lesy no nanam-po hoe hivadika be ohatran'izao ka saina? Ah, jerendry fotsiny anie e, tamin'ny mbola fahaveloman'i Neny izao a. Tsara ery, sady tsy sahy nanao an'ireny ditrany ireny mihitsy izy, na ireny famaliany rehefa resahany ireny koa aza. Ataoko ity fa fantatra ihany hoe manana ditra izy tamin'ny mbola fahaveloman'i Neny teo nefa dia tsy nahavita nanao an'izay tiany hatao izany. Amin'izao nefa dia iny tsy nety nianatra iny intsony. Dia tena tsy hay intsony koa e! Tsy nanaiky fa dia nijanona hatramin'ny farany. Sioka. Ka raha sady efa tsy vonona kosa ve tsy aleo ary raha tonga dia mieritreritra azy tsy mandeha e! Mandany vola any fotsiny. Moramora amin-dry Irina no niteny an'izany e! Dia mba ahoana no aviny hoy ndry ka? Fa inona izany ity mahalasa saina be an-dry ity foana e? Mieritreritra aho ah lesy ah. Efa koboko e. Fa mba inona ilay eritreretina sa tsy azo zaraina akia? Izany ary no tena ho zaraiko amin'ny lako. Nandinika tsara azy fotsiny aho aloha. Ka lazao aza fa ela be e. Ohatran'ny laozanareo variana be eo fotsiny dia lasa mifampihanahana be eto fotsiny tsika ko. Ka zao lesy ah, hitako amin'izay le fikangalana an'le vola ao amin'ny rabainao e. Aiza! Fa tena sûr ve aloha fa tsy havoa be antsika eto le tany farany teo iny? Tonga dia hitako ohatry ny assuré zany lty ah, sady tsisy miala maina izany intsony ao, sady efa hifanome lagy ihany ao an-trano ao dia aleo rangahy tonga dia aleo hifampihinan'ny fatiny eto ah. Fa inona ny kajy amin'izany eritreritry izany ary aloha e? Ka zao lty a, hitan'lah za a, le ohatran'le tezitra be tamin-dRabaina iny tamin'le maly a, de tonga de tonga tato an-tsaiko le izy, indrindra moa le mbola niampy an'le zany fetsifetsena iny ihany tena tsy reveko mihitsy lty fikany a. Ka lazao ary fa ela be fa inona ary ty e? Zao ary e. Mihaino ndry a. Oay lesy le. Ka ahoana? Tsy norme zany ve hozy izy elah ka? Tena milay rangahy ndry a. Zay mihitsiny. Efa haiko mihitsy ka. Fa tsy sarotra be nefa ny hanatanterahana an'izany aloha e. Aza taitra elah e. Ahitantsika sy elah fika foana io fa ndao. Sûr mihitsy ary e. Tena efa diso trop loatra kosa aloha ity antohan-kasaina androany ity a. Jerenareo anie, efa amin'ny firy izao? Efa amin'ny 9 alina anie izao e. Mbola tsy miditra ny trano ihany. Eny hoa, ka raha sanatria moa izany misy mahazo an'irey dia ahoana ka? Ko iza ary teo antsoina mbola mandray tsara mihitsy fa avy eo tonga dia notapahany fotsiny ko. Efa fanahiniana kosa angamba ity an'azy ity androany e. Tsy misy n'inon'inona mahazo azy izany any. Fa zanak'i dadanay. Iza koa zanak'i Zay ny anareo zay. Ary toa mbola tsy naneno vavahady mivoha akory ne za e. Sa nareo efa naheno? Ohatry ny tsy nisy vavahady mivoha izany mihitsy ary tiako. Kaiza kaiza daholo nareo a. Kay le, kay le. Marina raha tsy nihodina mihitsy ny planety a. Fa nahoana no dia mifamelapelaka ohatr'izany Razoky a? Ka saina. Mbola voafelaka fotsiny aza iny a. Ay. Jerenao anie, efa firy alina izao vao mody dia en plus n'izany koa mbola mamy be ohatran'izao. Inona no idiranareo amin'izany a? Fa ahoana mihitsy moa izany tsy hiditra ka? An? Ndry io angamba dia mieritreritra ny hanao izay danin'ny kibon-dry fotsiny ato anatin'ity trano ity. Fa foana ny penopenona. Aza be menomenona eo rangahy nareo a. Eny e! Rehefa misava ny toaka rahampitso dia hitantsika eo. Sûr. Ary aleo aloha izany ny sipa andeha hatory mihitsy fa tena efa ramaka be sady mbola velesinareo tamin'ny temaina be any. Fa avy taiza koa ndry ry kalony? Nanontany an-dRasolo gardien fa tena tsy niditra teo amin'ny vavahady hono izy fa nisaoty tamin'ny tamboho anie e! Izy efa nitontona be avy tany hono no nanaitra an-dRasolo. Ary hitako anie ny misy maratra izy e! Tena noheveriko fa niady taman'olona tany izao. Ika koa to dia ninja be a. Aiza e! Voay rangahy ty a! Orkaloina! Mitsinjo a! Voay rangahy ty a! Aiza nareo e! Fa ahoana ary no dia mifanidinidy trano ohatran'izao e? Sady inona izao no ataoko aty an'efitranonareo aty? Amin'izay tsy afaka mitsoaka maraina ka. Mbola mila miresaka tsara mantsy tsika io. Izay indray ilay mila miresaka. Fa nareo ve tsy ampy fifaneraserana amiko mihitsy e? An? Tsy misy mivazivazy amin-dry eto ry Kasaina a! Diso tafahoatra loatra ny ataon-dry. Tsy hay hoe naninona anareo indray izao za an! Naninona anareo izao ny sipa le! Sady mbola marary be rangahy ny lohako a! Fa aza mbola omena moral mihitsy aloha ny lohako. Tsisy an'izany eo ry Kasaina a! Rehefa mila miresaka dia mila miresaka. Tairo ary e! Fa inona mihitsy moa izany no tena ao anatin'ity lohan-dry ity ry Kasaina? Tsy haiko, tsy haiko. Nga moa za efa nanokatra ny tao anaty lohako ka ho hitako izany? Za aza mba hanaovana valivaly biraingina ohatr'izany fa sao dia mba voafelaky ny tehamaina eo indray a! Ohatray le! Fa tsy marina indray ary ve izany e? Fa sady efa alina be ohatran'ireny ve ndry mody mbola mamy koa? Sa raha tsy izay dia tsy fantatra hoe tezitra ny ala teo? Fa za ve no nanao izay nahatezitra ahy tato an-trano tato e? Maninona raha ireny no tenenina fa tsy manao izay hahatezitra olona fotsiny? Hein! Fa izay tian-dry mihitsy moa izany no tsy maintsy atao? Hein? Dia efa miteny aho izay ry Kasaina a! Tsy any any amin-dry intsony aho manomboka eto. Ary tsy mahazo mivoaka an'ity trano ity intsony koa ndry manomboka izao. Ohatray! Mivoaha eo anie e! Sady efa nisy nifanarahanareo sy dada koa anie momba an'io fodiana alina be io tamin'izany fotoana fa ndry mamim fotsiny aloha dia tsy hita izay natao omaly hariva e! Fa andramo ihany anie ho ahy e! Za amin'izay no mivadika amin-dry. Dada mantsy mbola malahelo amin'izay ataon-dry ihany indraindray ka mety tsy hahatana ny teniny. Ok, dia ho hitantsika eo koa ny tohiny. Allô? Efa vonona daholo lesy ny taratasy ato ah. Calme elah fa tsy maintsy vita androany ity e. Matoky an-dry nge za e. Dia merci aloha tamin'ilay nirakirako kely tamin'ilay tany ivelany tany fa ela ihany ny sipa mbola tsy avelan'ny sasany mivoaka tambovy ato mihitsy ko. Tsy quoi e, tsy quoi akia. Zay fa handeha kely aloha ary aho atsy amin'ny Rabaine atsy ah. Sûr ary e, bisous mihitsy dia bonne chance be ndry ki chérie a. Dada, saika ho any aminareo mihitsy ange za io e. Ay, fa ahoana? Fa misy zavatra ilain-dry angaha? Misy mihitsiny, ary tena misy mihitsy ary ah. Ka inona ary e? Za koa mbola mamaika andeha kely. Ah, tsy izany fa mba tsy hampalava ny resaka ary dia mba siniavy kely fotsiny ity dia vita e. Sady nareo koa mantsy milaza maika rahateo ko. Dre, Fa inona ity? Ny sonianao fotsiny no ilaiko amin'iny dia vita fa angaha tsy maika indray nareo e! Orka saina! Inona e? Fa inona ity ambara ity taratasy ity aloha e? Fa afindran-dry daholo ahoana ny fananana a? K'efa izany lazainareo izany ko mbola inona ahoana ary? Fa sao dia efa lasa adala aloha ndry e? Sa le tsy mivoaka ny tranony no tena tsy zakan-dry a? Tsy rarahako izay filazanareo azy e, fa soniavo fotsiny eo dia vita. Tsy mahavita e! Za ve mbola eto dia ahoana no soratana an-dry daholo izany a? Sady angaha ndry irery koa ny zanako ka! Zay indray le tsy reveko mitsy a! Tsy rehefa za aloha ny eto dia. Ka tsisy an'izany ry kasaina a! Aza miadaladala eo mihitsy ndry! Hein! Ka tsy hanao sonia an'io moramora zany ianao? Ataovy izay ataony-ndry e! Ary alao handeha! Dia ny mbola tsy mihetsika aminao eto ny haromotako Rabaina dia. Ataovy hoa izay ataony-ndry fa tsisy an'izany! Za tsy mahavita! Hay! Dia ahoana ary? Kasaina, fa taiza no nahitanao an'iny basy iny, an? Ahoana ho inona izany e? Soniavo moramora fotsiny io taratasy io dia izay. Ka vonoy aho raha vonoy ndry fa tsy mahavita aho e! Raha tena vitanao tokoa ny hamono an'ny dadanao, vonoy aho! Rabaina, aza manao izay mba hanaonaovako foana eto ianao a! Fa tsy efa izy angaha moa izao ataondry izao ka. Aza mihemotremotreho hoa ianao fa. Dada! Dada! Loza marina fa nianjera any amin'ny tohatra. Andreka koa. Ah, dia ahoana re ty e? Ah, aleo aloha jerena any ambany any hoe nanao ahoana ka. Ah, Dada! Dada! Dia nilaozanao sahady ve izay e? Kalona! Oka akia izay a! Tsiry mitsinjo a! Olona salama tsara ve izy dia nialako tato maraina dia nahafatesany no mitsena rehefa velona. Mangina akia ka. Ny fahafatesana anie tsy mampilaza e. Eny akia, tsapako tsara ny zavatra tsapan-dry fa na za koa aza angaha moa nga nanam-po an'izany fahafatesan'i dada tampoka izany e. Andray kosa ry dada. Dia nilaozana sady faiva izay. Nefa ny efa tsy manana afa-tsy ianao irery ny asy izay. Ah, Kalona, aoka ho ahy izay. Fa ahoana izany no nahatonga azy nianjera teo amin'ny tohatra teo e? Toa tsy dia malama loatra akory anefa io. Dia tsy haiko aloha e. Za aza tany an'efitry tany no naheno nidoboka be ko. Rehefa nivoaka aho dia izy efa tazako teny ambany teny no hitako. Ah, efa izay angamba ry reto ny anjarany a. Mety zavatra tsy noeritreretiny akory aza izany no nampianjera azy teo. Ah, Dada! Dada oa! Ah, Kaloina! Io moa e, aza mba manao an'io moa kia. Tsy mino aho. Shh, tony koa midongy tambatambazana pejy. Ohatran'ireny hoe izao vao manana maty. Dia miala tsiny aloha fa tsy hiteny aminareo izany mihitsy hoe za no fototr'io e. Lasa sahady ilay rangahy iny nefa ny taratasy dia tsy vita sonia akory. Kasaina, kasaina hoa! Fa ndry ve tsy maheno e? Ah, fa nga elah miresaka amiko ka. Ohatray! Mba angalao rano aho aloha hampisotroina an'i Kaloina. Dada hoa, ferena. Voalevina ihany ilay matinareo. Enga anie mba ho lasan'iny ihany koa ny ratsy rehetra. Matinareo? Ary anay irery izany kay iny maty iny e? Hanomboka indray koa nareo reto ilay hila vaniny a! Eny e, za koa moa mbola reraka loatra rahateo dia mbola tsy te hifamaly aminareo. Lavitra ihany koa iny toerana nandevenana iny. Ny vavan-dry ihany anie io itenenana an-dry io fa tsy hoe izay akory no mila vaniny e! Ry kasaina, mba lanjalanjao ihany ny teny aloaky ny vava. Mba vava efa misosasosa fotsiny ny ahy reny e! Shh, izany ve dia hakanareo lagy be io? Efa haiko anie fa tsy misy iraharahian-dry an'izay nahafatesan'i Dada tany mihitsy e! Zaran-dry aza angamba. Inona tamin'ny andro mba nendrasana azy teo moa no nahitana soritra ny alahelo tamin-dry? Sioka. Fa angaha tsy maintsy atao hitanareo koa izany hoe iny aho fa malahelo be? Tsy moramora anie izany maty dada izany ry Kasaina e! Tsy vitan'ny hodiana mafy izany. Mitsinjo aza lehilahy be io tsy nahatana ny alahelony. Nareo no teo be kinetaka be amiko. Izany anie tsy olako e! Na tsy nitomany ndry na tsy naninona fa ny zavatra mampalahelo ahy fotsiny dia niharihary fatratra teny amin-dry ny tsy fiasan-dry saina tamin'ny nahafatesan'i Dada. Tsy nisy niraharahian-dry an'izany akory e! Nefa mba dadan-dry ihany anie iny e! Ohatran'ny hafahafa ihany izany an! Shh, aza mirediredy eo koa ry Kalonaka a! Inona no hafahafa eo? Asa! Ndry mihitsy koa ny efa hafahafa angamba. Raha ireny toetran-dry ireny ohatran'ny nampieritreritra marina ihany ny nahafaty an'i Dada iny an! Aa, andeha hatory aho hakaina ka! Tsy hihaino ny rediredin-dry eto. Ndao fa lalana e! Dia ho lasan'iny tokoa anie ny ratsy rehetra. Ndry ao anatiny. Avereno kely hoe ny vavan-dry teo. Hum, mandehana ry kasaina ianao mandeha any an'efitra ao any ka. Dia mangina amin'izay koa ry kalona. Ka teneno kely io fa ohatran'ny mila gera be mihitsy e. Ha, fa inona koa ary ty ataon'i kalona ity e? Maninona raha tsy manao ohatr'izany? Ka masosotra letsy a! Tena grave koa le ketrika antsika farany teo iny a! Tssy! Lera bainina mihitsy no nanota e! Maty tsy lera fotsiny. Dia tena araka ny taom-bovonareo ve ny tena zava-nitranga marina akia aloha? Ko raha tsy naivo aho lesy ka hoe andeha hitantara an'izany a! Sady zavatra efa milamina koa iny e! Efa vita resaka tamin'iny andro iny ihany hoe vao maty Rabainina izany dia mody noteneniko hoe nianjera teo amin'ny tohatra no nahafaty azy e! Mody nolazaiko fa tsy nahita an'izay nianjerany fotsiny aho na dia hoe tao an-trano aza tamin'iny andro iny e! Tsy ho araka ry zareo izany intsony kosa aloha e ndry no tena antony e! Fa na dia efa 3 volana lasa aza izay lesy ny nahafaty an-dRabainina an, tena ohatry ny manenjika antsika foana aza ny eritreritra indraindray a! Tena tsy tanaty kajy mihitsy anie ity ilay fahafatesana iny e! Ny basy taty amiko taty aza mba ohatry ny hoe ampitahorako azy fotsiny fa le efa nalefan'lah taty iny ara le efa tsy nisy bala akory tao anatiny. Eny e! Adinondry eny foana izany e! Vao haingana loatra koa moa ilay iziko. Eny e, efa miezaka mamono eritreritra foana mihitsy moa izaho ity fa izany tena hoe fototry ny fahafatesan-dRabainina. Dia ahoana izany tamin'ilay afera tsy vita akory iny? Ka angaha iny misy fika intsony e! Rabainina saika hoterena hanao sonia ary iny efa lasa any am-pasana ko. Efa tsy maintsy hikambanana amin'izy dada daholo indray izany ireo harena ireo ko. Ary harena indray raha ny andrama namboarina aloha ary e! Ataovy resaka maritra kosa Rasetra a! Ssss! Humm! Mbola hamono olona indray ve izany le? Ka ndry ve tsy te galabina rery amin'ireto harena be ireto e? Shii! Moa tsy efa nahatanterahana an'izay ve ny antony namonoana an-dRabainareo iny? Sioka. Raha tonga dia tohizana kely ange ny asa tonga dia vita e! Sady efa nijoboka ihany tsika sy ianao ko. Humm! Azo eritreretina. Za akia ry Kalona mba omeo 100 000 kely ihany aloha mba hoentiko handeha hivoaka kely ihany an. Tsy manana an'izany akia za a! Tsisy aty amiko. Zay indray koa le manao toe-tsaina nampitaham-bola be a! Zany ve dia tsy hisy ihany e? Tsy misy ary tiako inona no ataoko an-dry eo e! Fa ndry koa ve ahoana? Sady za angaha moa mitam-bola? Za koa rangaha aza ampiresahana eo fa iza indray no tokony hitantana ny vola ato an-trano ato raha tsy ndry a! Ndry mpisekoseko be io ihany. Sady tokony za koa aza ange no manao an'izany fa za mbola zokin-dry e! Any amin'ny tsinjo ndry miresaka an'izany fa tsisy idirako izany e! Izy no efa miasa ato. Sioka. Izy koa no mampidi-bola dia izy no zokiny indrindra mahakasika amin'ny fakana vola any amin'ny kaonty efa nomanin'i Dada ho antsika. Izay koa no efa nosoratan'i Dada taminy rahateo dia any aminy ndry izany no maka vola. Zay mihitsy ny ahy le tsy tiako tamin'le fiainana tato le. Fa ny rainareo sy ny reninareo ve izany dia tsy nahalala fa tsy nareo sy mitsinjo irery e? Tsy haiko indray aloha izay tian-dry hahatongavana an! Nanokatra kaonty avy rangahy ka nahita an'izay hoe natao tamin'ny anaran'i Mitsinjo nefa vola itambaran'izao le. Maninona izao raha mba natao nitokatokana izy io dia samy mba nanana ny azy mba natao tamin'ny anaranay? Iza no mahita raha ivadihan'ny zokinareo tampoka be eo izay le? Tsy hanao an'izany mihitsy ny Mitsinjo e! Ary natokisan'i Dada tsara izy tamin'izany. Eshi! Tsy hitako anie izay tsy angatahan-dry any aminazy fotsiny dia vita e! Ataoko rehefa misy ilaintsika vola, manome foana izy rehefa miteny azy tsika. Ka maninona ary aloha za raha mba mendry ihany e? Dia alain-dry any aminy ilay izy avy eo fa iny ve ko tonga eo raha tsy alina be? Zao zao za mila vola. Ka efa hoe tsy manam-bola hoa za fa kasaina koa ve tsy ilazany e? Sûr koa ary e! Fa raha mba calme koa nareo mandondona fa tsy tonga dia tongatonga fofona be ohatr'izany rangaha. Shi! Ao midira aloha fa tsy. Fa inona indray izany ity ohatry ny mahatezitra anao avy any ity e? Manirikiry e! Iza? Fa ny any Ambovoaniko. Efa tsy vitan'ny manirikiry tamin'ny andron-dRabainina ireny fa mbola mitohy foana hatramin'izao. Calme aloha e, fa inona aloha ilay olana izany e? Efa tsy izany intsony izao no tena anton-diako aty amin'lah aty e, fa aleo aloha izany ho any. Le dia efa inona indray raha izany ilay anton-dia raha izany? Ilay resak'ialahy tamin'iny ko. Manaiky aho fa tairo raiketina. Amin'izay koa rangamba tsy misy an'ireo manelingelina intsony ny harena ka. Le hoe fitaina ve ry zareo? Izay indrindra ko. Tena sûr amin'izany ve ndry aloha e? Sao dia mba mifanany ihany eto tsika? Efa hevitra tapaka lty ny ahy. Ok ary fa amboarintsika ny plan e! Fa zao an! Fa tsy tonga dia vitaina mangingina any a! Sioka. Sambory mihitsy aloha an! Dia aleo atao ohatran'le saika hanaovana an'le rabainina tamin'iny fa rehefa tsy mety dia izay vao vitaina. Eh, tia anareo koa tsy azoko mihitsy raha izany a! Shh! Aleo aloha hoa samborina a! Dia asaina manao sonia taratasim-pananana ao aminy amiko e! Samy mpandova mantsy izay dia ny sonian'zareo indray no ilaiko hanatanterahana an'ilay izy fa rehefa tsy hanaiky mora amin'izay zareo a! Dia izay vao vitaina fa omena chance kely fotsiny mba hahavelomany aloha dia manao sonia e! Ok, raikitra re! Tena mbola tsy tonga ihany koa ve kasaina hatramin'izao e? Mbola fa raha efa tonga eo ve izy tsy ho hitan'lah teo? Hanomboka indray kala vaviny sy ny ditrany a. Ho hitany eo tsara izany. Azo amiko tsara iny raha tonga eo. Andro efa ny 10 alina ve izao dia mbola tsy miditra ny trano foana? Tsy nahazo an'ilay zavatra nahatezitra azy tamiko tamin'ny atoandro iny indray mantsy ny anie izy iny no mahatonga anazy manao an'io e. Dia isaky ny misy zavatra mahatezitra kosa ve ry Kalona dia hanao ohatran'izao foana? Fa raha tsy izany izany tsy fantatra hoe tezitra. Antsoina koa amin'io an, tsy misy mandray ilay telefaonina. Io mandefa message io ny elah. Tsy mody ary hono iziko. Maninona? Hein, ary efa tena sasa ratsy mihitsy a! Dia naninona izao no tsy taty amiko taty no nandefa an'izany fa za eto efa impiry miantso azy? Ka izay izany no tsy nandraisany ny antson'ny lako? Dia efa tena mahavita hatramin'ny tsy fodiana an-trano mihitsy koa mantsy ko! Hein, aleo aloha antsoiko mihitsy fa tsy hamelako eny raha tsy mandray an'ity telefaonina ity eto. Tsisy hanaovana iny an'izany eto. Sioka. Ndeha haka kely ny sakafontsika sy elah any an-dakozia ary aho aloha fa izy nandrasana ary izany tsy hody. Tena matiko ianao androany ry kasaina raha tonga eo rahampitso. Efa nandray ihany ve izy? Huh, ndry nga ahoana? Novonoiny hatramin'ilay telefaonina mihitsy anie. Matiko iny rahampitso na ho karohiko erak'ity vazan-tany rehetrarehetra ity aza. Efa betsaka ihany izay toerana voajeriko izay fa mbola tsy hitako ihany ilay maditra vavy iny. Kaloina koa moa mbola tsy niantso na dia hoe nandefa message akory aza mba milaza hoe efa any an-trano ary ve izy izay sa mbola tsy any an-trano. Ary efa firy aloha izao e? Andry gako a! Efa amin'ny 11 atoandro kay! Dia ho aiza indray aho moa izany e? Tena kaloina ity marina. Mety efa mba tonga any amin'izay kosa angambako. Allô? Zoky a! Otri, fa iza izany e? Numéro an'i Kalona io? Ie, azo mihitsy ity ka! Dia aiza izany izy? Hein? Dia fa maninona koa moa izany no ianao miantso fa tsy izy? Eo akaikiko izy ka! Tsy dia lavitra loatra anà fa ahoana? Dia fa iza hoa izao e? Iza ialahy? Ho fantatr'ialahy tsy ho ela lesy a! Fa zao aloha e, vonjeo ny anabavin'lah raha mbola te hahita anazy velona lah. Maninona tsara? Tsy azoko a! Za ve lesy dia tsy azon'lah? Andraso fa izy ny hanazava an'lah an'izany raha ohatra ka tsy azon'lah mihitsiny. Mitsinjo aho! Vonjeo aho! Kaloina! Mitsinjo! Fa misy inona? Tsy efa azon'lah amin'izay ve e? Fa ataon'lah inona any ny anabaviko e? Mbola tsy ataoko n'inon'inona aloha izy hatramin'izao ka. Mbola miandry an'lah zahay. Fa inona no tadiavin'lah e? An? Inona no tadiavin'lah? Ela be lesy zany fa misy adresse alefako an'lah dia mila ny fahatongavan'lah androany dia androany fotsiny ah. Raha mbola tian'lah koa ny havelomana io. Ka. Hay. Tapaka koa ary le antsy marina. Andriamanitra ô! Loza inona indray koa re ty e? Midira malaky ialahy! Fa iza koa nefa ialahy e? Dia inona koa no tadiavin'lah aminay? Saina be fanontaniana alo ty fa ny lalana zorina fa apoakako amin'ity basy ity anie ny lohan'lah e! Sioka. Raha tena lehilahy koa rangahy maninona no tsy apetraka iny basy iny a? Dia maninona koa no manafo-tava ohatran'io? Olan'lah ve zany e? Mandehana fotsiny zao ny asaiko ataon'lah dia mandehana raha mbola te hitany kalon'lah. Raha manin maninona aloha ny anabaviko a! Mbola tsy nikitika ry bainina, mbola miandry an'lah fotsiny aho. Ka, kaloina! Fa fatorana toy inona eto amin'ity seza ity koa ny anabaviko e? An? Eh, jerena moramora aty a! Misy naniraka an'lah hamoha an'io nga ty ao? Milaza mbola ao faritra eo akaikin'io koa raha mbola mitapitapy eo. Fa. Aty ialahy e! Dia mihetsiketsy mahery fa apoakako a! Ô zalahy, fa tony kely aty! Kaloina! Ay, marary koa zany. Kaloina! Tsy maninona ve ndry e? Zay! Merci an'laisany e! Ary aleo esoriko amin'izay ty fa te hahita mafy koa valy a! Oa, zay le ty. Ary hay kay ka mbô lehilahy ihany ty! Eny lesy ry bainina! Eto an-tanako lah zao dia ahoana? Ho aiza ialahy e? Miverena ialahy aty aloha e! Kasaina ary mitsinjo ah! Fa maninona koa kasaina e? Ary toa aty koa nga kasaina? Dia aiza? Le bandy naman'i kasaina ihany anie iny ry kalo iny e! Eny e! Fantatro anie izany e! Tadidiko tsara iny fa izy kasaina no ao ambadik'izao. Maninona tsara? Izany hoa! Mifohaza teo daholo amin'izay nareo e! Kasaina! Za zay dia ahoana ka? Andray kosa akia! Dia tondrahan-dry rano mangatsiaka be ohatran'izao mihitsy ve akia izay? Zaran-dry aza mbola rano mangatsiaka fa tsy rano mangotraka no nanibasako anareo teo ko. Raha afaka eto aho aloha ry kasaina a! Tena matiko ianao, mba marina e! Oe, matahotra be aho marina. Fa inona mihitsy izany no tena ao anatin'io loha kelin-dry io ry kasaina? Inona e? Atidoha? Sao mba efa tsy saina intsony kosa ny mandinika eny ianareo e? Inona izao ny anton'izao anaovana anay izao? An? Fa inona loatra akia ny dia ratsy nataonay tamin-dry a? Betsaka loatra akia dia leo anareo aho, leo tanteraka anareo aho. Fotoana hanaovako ny valifatiko izao. Anjarako indray izao. Inona anefa e? Valifatiko tamin'ny fanaovanareo tsinontsinona tany an-trano tany e. Nareo foana mantsy no toa tiatian'i dada sy neny fony fahavelony. Antsay kosa ry Kasaina, tena tsy nisy an'izany kosa e. Rehefa tsy narahana tamin'izay sitraponao fotsiny izany ianao dia lazaina fa hoe tsy tia anao ny olona. Ataoko koa angamba fa. Noentina mba ohatry ny nitondrana anay mianadahy ihany fa ny ditranao mihitsy kosa no efa be dia be. Ka tsy rarahako e! Na ny ditra koa aza rehefa izay ny sitrapoko dia izay. Ohatran'ny sitraponareo ihany io. Nareo le miseho hendry be iny ihany fa tsy hoe rehefa ny anareo dia hain'izy mivady foana ny manao azy fa rehefa ny ahy satria ny ahy miditra dia lavina. Samy manana ny feeling io rangaha a! Dia naninona no tsy tamin'ny mbola fahavelon-dry zareo ndry no efa niresaka an'izany ka? Na tamin'i dada fotsiny aza rehefa maty neny satria tany ho any koa no tena nisehoan'ny karaza-ditra-ndry. Ka tsy izay tian-dry koa ki no ataoko a! Fa inona koa nefa izany no idiranay amin'ny valifatin-dry amin'izany e? An? Fa izay nga naninona? Sioka. Eny e! Naninona mihitsy nareo ka! Nisompatra foana, satria nareo foana aloha vao za teo anatrehan'i dada sy neny. Raha ny fitiavan'i dada sy neny an-dry ve akia dia sahan-dry miteny an'izany? Satria moa tsy naharahana tamin'ny sitrapon-dry marina ndry dia raisin-dry ho tsy fitiavana izany. Na ny fijalian'i dada nanomboka tamin'ny fotoana nahafatesan'i neny io ara moa dia tsy eritreretin-dry tamin'ny ditran-dry. Jereo fotsiny anie izao ny fipopopopoany tamin'ireny fotoana nisy naka an-keriny an-dry ireny e! Sa tsy koa tiana ho fitiavana koa izany ireny? Ny tebiteby, ny fahoriana. Izy nivonona hiatrika irery ny olona naka an-keriny an-dry tamin'ireny. Niezaka nanao vy very ny ainy mihitsy ary izy. Le namitahanay anareo mianakavy ve? Ah? Namitahany ahoana? Ah, Tia ve dia fitaka ohatr'ireny no natao e? Tia ve dia na ny vola notakiana ara tsy nifenoana akory? Ah? Fa ahoana no... Andriakako, raha azoko tsara izany dia mbola ndry koa no tao ambadik'ireny? Tsy nisy nilaza ndry an'izany izay ka ahoana no nahalalan-dry an'izany? Mahay nareo e, takatrareo tsara le izy ka. Andray kosa akia ry Kasaina. Tena tsy misy ilavana azy ianao ry Kasaina. Izany ny hadalanao dia ny olona nanao izay fomba rehetra hoe hanavotana anao fotsiny indray no hoe tsy tia anao. Tena tsisy saina ianao e! Tsy mendrika ianao ry Kasaina a! Ka namitaky nareo e! Nahay aloha nareo ka! Olty setra, efa nalefan'i Lalody daholo ve le akama rehetrarehetra teo ireny e? Efa lasa efa ela lesy ireny a! Tsika sy ndry re sisa ny ato anie e! Ka ndao amin'izay ry tsika ho atsy amin'ilay anankiroa atsy fa ela loatra e! Ndao amin'izay re! Sady efa aty amiko ity koa ilay taratasy hosoniavina e! Tamana tsara ve e! Odrii! Fa nga olona lasa moana koa reto ny marenina ka! Eny e, ela be koa zany fa bon tsisy irarahiko koa na hamaly nareo na tsia e! Fa zao an, misy taratasy a iny amin'ny setra iny, taratasy milaza ny nekenareo ny hanomezana ny anjara lovanareo anah, ka raha te ho afaka am-pilaminana eto nareo a, de sonianareo fotsiny ny ilaiko de samy miala tsiky! Ty nga adala sa efa lasa adala an? Lazao fa lasa adala indray ahy e! Rehefa tsy mifanaraka eto tsika e dia tonga dia vitaina ny aminareo e! Mpandova rery aho amin'izay fotoana izay. Tsy aleonareo manao sonia? Dia izany ve akia nanaovan'i anay ohatran'izao? Tsy mila fanamarihana ahy e! Ny sonianareo izao no ilaiko dia izay. Ka raha tsy anao ary izany izay dia ahoana e? Fa tsy henon'ny lasa tsy mazava tamin'ny lahatsara angaha ny teniko teo ka! An? Io setra! Aty ity! Ay mama! Avelao ny rara angaha izy e! Hanaiky moramora lasa aho ary hevitra aloha ity dia vitaina ny amin'lah rehefa vita raha mbola tsy hanaiky ihany koa avy eo e! Ao fa atao re e! Mitsinjo aho. Aleo soniavina fa matahotra aho ka! Dia avelao ny lahy koa rangahy izy fa aza mba an'lah amin'iny basy iny intsony fa efa hanaiky izay e! Hanaiky ihany moa nareo ko! Sioka. Meo soniavina ihany iny ry setra a! Sady io be doudou ihany anie no nahafaty tsy leran-dRabaine e! Raha efa nanaiky nanao sonia moramora an'io izy mantsy a, tsy tonga taty aminareo io. Resaka sonia kely iny ve rangahy no nitsoahana dia izao tany amin'ny tohatra no nivarina. Andriamanitra. Andriamanitra ô! Ary tena mbola ndry koa izany no fototry ny nahafatesan'i Dada? Tena maty ilay tsy valiny ity. Ho aiza, ho aiza iny? Mipetraha tsara! Antra akia! Dia vitan-dry hatramin'ny nanala ny ain'i Dada noho ny fitiavan-dry harena ve akia? Tena tsy vanona akia ndry a! Mangina e! Mba mandry amin'izany ve ny sainao ry Kasaina? Ary mety mbola ho vitanao hatramin'ny haningotra ny ainay mihitsy koa aza angamba rehefa vitanao eo izay rehetra ilainao anay. Efa nilaza kosa anie aho teo fa hamela anareo e! Lesona ihany no nilaiko anareo dia izay. Tsy izy ny hanala ny ainareo lty fa za! Setra, fa ahoana? Otri, Setra, ary fa maninona no nambaran'ny lahan'iny basy iny? Mikisà moramora eo akaikin'ireo aloha ianao e! Setra! Aza misangy ratsy ohatran'izao lesy elah ka! Tsy mivazivazy amin-dry mihitsy aho a! Any haingana! Fa ahoana e? Angaha kivadiko ohatr'izao indray ity fiainana ity le? Efa samy ratsy ihany ry anona! Reo aza zokinao sy zandrinao vitanao atao an'izao, maika ve fa za tsy ho vitanao ny hamadika tampoka anay eo? Aa, tsisy an'izany re! Tsisy iraharahiako an'izany e! Any haingana ianao! Tsisy an'izany hoa! Soniaviko io taratasy io haingana! Setra! Malaky e! Raiso ny stylo, haingana hoa! Fa inona koa moa no ilaivana ny soniako amin'io e? Tokony n'izy mianadahy ihany no ilaina amin'io. Sady aza mifanao an'izao koa rangahy ka, ataoko angamba fa misangisangy ianao. Za no mahavendrana anao. Tsy niverenana nivakiana akory ilay taratasy ary tsy fantatrao akory fa niova ny anarako ny anaranao tao anatin'io. Tsy vanona ianao ry Setra a! Aa, mitovy ihany nareo e! Mitovy nareo! Zay marina e! Samy tsy vanona ihany isika ry kala a! Tsy mifanarahana kosa izao ry Setra a! Marina e! Dia maninona e? Izany koa ve no ifanarahako aminao? Trekako. Tsy hanaiky mora an'izao kosa aloha aho e! Ndraso, misy an'ilay basy nentiko talohan'ny niditra tato teo ilay hoe saika ampitahorana ankalona sy mitsinjina atsy a! Tsy tadidiny angamba ny fisian'iny aty amiko, sady tsara afina tsara ato anaty akanjoko ato iny. Fa inona foana ilay mbola mampianaina sy anaovana ny lesona e? Malaky! Tsy mahavita ahy e! Sioka. Oay le aty e! Ary toa miseho fitaiko ny momba an'ity a! Tairo izay tairinao fa izay iray maty aloha eto e! Kasaina! Kasaina! Ary taiza koa no nahitan'ity an'ity basy ity le? Tsy nangalatra fa napetrany tao ambadika tao ty ka! Dia mba nalaiko. Mipetraha tsara ry Kasaina a! Izay iray maty ho'a e! Tsisy anaiko vonoina ao izany eto! Apetrao moramora iny ry Kasaina a! Tsisy e! Izay iray tafita eto androany. Kasaina a! Apetraho akia iny a! Hamono olona eto ndry! Aa, mangina ry Kalona fa aleo hanao izay ataony eo ry zareo a! Elah koa o! Apetrao moramora hoa iny basy iny fa ho asesiko amin'ity ireo zokinao sy zandrinao ireo raha tsy apetrakao moramora a! Andramo e! Andramo ahitantsika azy! Tsy misangy ary kasaina fa manisa teo dia apetrao moramora fotsiny iny a! Farany elah nefa no apetraka moramora e! Tsisy mipetraka izany eto fa rehefa hifamadika dia aleo hifampihinan'ny fatiny eto tsika e! Ty sipa ty koa rangaha tsy hametraka mihitsy izany kala a! Tsisy mipetraka izany hoa eo fa ohatray! Sady veloma any amin-dRabôfy sy Rabainina any koa e! Andriamanitra ô! Kasaina! Andriakako, tena voatifitra koa Kasaina. Io ry Mitsinjo a! Maty eo io! Kasaina! Kasaina! Ka tsy hitan-dry ve ity tady mamatotra anah ity e? Le izy ara mbola tsy voavahako akory ka. Ny ahy koa aza efa tena ezahako fa tsy mety. Ho faty eo ihany Kasaina io. Andraso aloha e. Andraso aloha fa ohatry ny efa kely sisa izany anah izany dia hivaha. Kasaina! Ay le ty e. Kasaina! Zay e. Ary ao koa aloha, ao vahako aloha ny an-dry dia hitondra an'i Kasaina ho any amin'ny hopitaly faran'izay haingana tsika. Tsy miaina intsony izy ry Mitsinjo a! Tena sûr amin'izany ve ndry e? Ie! Kasaina kosa akia fa maninona akia raha mba niaritra kely aloha? Kasaina! Aloha ajanona mihitsy aloha ity fiara ity ka! Aleo hoe jereko e! Hay! Aa, ok izay ry Kalona. Efa izay izany akia ny anjarany e. Tsy nampoiziny mbola hatifitra azy koa anie letsy izy setrasetra an-doza iny e. Ah, ka raha tsy nitifitra an'iny voalohany teo koa anie izy akia, tsy fantatra izay zavatra mety nitranga teo e. Kasaina. De lozan-dry ve aky le kambana amin-dry a? Malahelo loatra an-dry anie aho na dia reny ary ny zavatra nataon-dry e. Aa, ok izay ry Kaloina. Andao izay hikarakarana ny razana no atao e. Sioka. Dia mifaningotra aina mihitsy ve lesy ny niafarany sy le namany be iny? Ka samy tia kely anie ry zareo e. Ah, ary andao amin'izay tsika handeha ka. Eletsy a! Ndao ary e. Mandria am-piadanana akia kasaina. Mamela an-dry izay. Mifaningotra aina. Tantara nosoratan'i Mahandry Any Aina. Nandrenesanao ny feon'i. Safidy, Sylvia, Njaka, Fiderana ary Tahina Nantenaina. Nandray feo. Andrianantenaina Xavino sy Rivo Razakasahala. Nanatontosa. Safidy Tahinjanahary.